Miarabă tupcă lasi, tupcă vavi, tunga s-o atonată ni fondară na micul uefce am niti zuma alma inti, ampana zana, nu hidira na nitu gata amtsike si am nitu erna rete rana om ni kulfa italavci, ni unza peu ni kulu isi ca rete ne pitan dan masnan, ni atiem ni farcin dan mas mi indiana, smanera na Madagascar mai tan fondară na, am nizo aftona izo. Fondară na micul uefce am niti ani uiti, ni rara pirenena nu resatsike, ni fan piazana pirenena izai isan nimtan, sain ni panaraba vomaru, am izao ofitona izao ezaka izay ato anatin'ny ora iray sasany amaly ny fantaniana maro samihafa izay napetraky ny olom-pirenena ny adihevitra miaingy any fiarahamonineny hoe manao ahoana izany fampiavanam-pirenena izany inona no mitranga ary inona no toyny ny tanjona moa ato anatin'ny fandarana dia ny fampitaizana ao anatin'ny fahasamihafa-kevitra mba hitsinjovana ny soa iombonana ho an'ny daholobe ho an'ny firenena malagasy ihany koa nanasa vahiny izahay efatra mianadano eto amin'ny plateau ny mikolo hevitra amin'n'ity zoma alina ity a andriambavilanitra tokana nefa tsy ny kely indrindra manana maizy azy no vahintsika amin'nyity voalohany amin'ny teny otery ramato sara george rabe arso izy dia filoa nationaliny antoko maintso hasiny madagasikara filoa lefitry ny maintso aty amin'ny kontinanta afrikana ary mpikambana feno ao amin'ny global greens federation ihany ko miarabanao tompoko tonga sota anatin'ny fandarana miarabanao andriamatoinikaja miarabanareo telo mirahalahy koa ny maintso rehetra ary isika rehetra manaraka nyty fandarany ity ny vahintsika manaraka dia ny ministra teo aloha augustin andriamananoro akehitri ny filoa lefitra nasionaly ny vondrona politika mapara taleny ny fampielezan-kevitra ihany koa tamin'ny taona folo sy roa arivo nampandany ny eny tamin'izany fotoana izany rehefa nisy ny fitsapa-kevi-bahoaka nandaniana ny lanam-pandroinana tonga soa tompoko miaraba nikaja ary miaraba ny mpanaraky ny fandara ny to amin'ny kolo tv ary miaraba anareo temindah ihany koa atao anatin' zao fandarana izy io ny vahintsika manaraka dia avy ato amin'ny ankaviako ato ny prince reverend docteur ndrina rabaroelina izy dia docteur en théologie filoampanorona ny fiombonambe ny zanak'andriny eto madagasikara tonga soa atao anatin'ny fandarana tompoko miaraba anao andriamatoa ihany kaja miaraba anareo telomenada ary miaraba ny vahoaka malagasy eto madagasikara sy manerana ny tany ny vahintsika fahaefatra dia andriamatoa idéalson izy indray dia mpikambana tao amin'ny comité technique tamin'ny fampiavanam-pirenena farany teo solotena ny filoham-pirenena amperinasa amin'izao fotoana azy ihany koa nandritra n'izany dinika ny fampiavanam-pirenena izany talemisahana ny étude juridique eo anivon'ny fiadidinany repoblika ary magistrat d'ordre administratif olona manany maizy azy ihany koa tonga sao to anatin'ny fandarana tompoko miaraba enikaja miaraba tsika vahinina sainy ary miaraba ihany koa ny mpanaraka ny fandarana zay homanina eto an'io zao iroso amin'ny adihevitra isika tompoko lasy tompoko vavy ny fampiavanam-pirenena ahoana ny tombontsoa ny vahoaka malagasy manoloanany zany fampiavanam-pirenena izany horesantsika amin'ny antsipriany zany raha ohatra ka fitinina fotsiny moa reto vahintsika eto amin'ny latabatra ireto dia avy ato amin'ny ankavanako ato dia tsy nanatrika ny zany fampiavanam-pirenena zany izy ireo avy eo anivo ny alliance ny avy ato amin'ny ankavia kosa dia nanatrika izany feno hatrany amin'ny faritra sy ny teto andrenivohitra izany nezaka izay nanontany ny olom-pirenena tsotra tamin'n'ity anioty ny amin'ny hoe ohatrany ahoana ny fahitana izy ireo ny fampiavanam-pirenena nitranga teny ivato ny ankamaroana izy ireo dia nilaza ny amin'ny hoe ilaina ny fampiavanam-pirenena ary zavatra tsara hatrany ny maheno an'izany dao raha ntsika ny fanemikevitra izy ireo endriky ny tanàna aloha ny karao manana vaizana farafaratsy jiry ny lafi nresareta isambatsikanaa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 a
andro aloha baiano zany ny olana e baiano ny olana tsy eo zao mpamana ny olana satria ahoaka koa ka fa mijaly mihitsy amin'izao ka mety iny ka tsy taoko izay problema amin'iny mpanao politika no manananina amin'iny mainy tsy faly amin'iny mpanao politika sasany e mety iny mety le izy ka mety le viavia fa bevanam-pinenena satria mivahoaka sahirana aleo hoanina ny vahoaka ohatra mahafinaritra le izy
Sakile, ce zâne o să ne mafnă, zâne ce mai manază vâin. Ai, va pe fara na flu pirene na sa firene. Uita flu pirene na fara na pas fot firene. Va pe fara na flu pirene. Fot firene. Doamna, fai ta am flu tir la zâne, sa-i fata este. Fat ce ce firene na malacas. Ieri ar fi zis ni efectul pirenena, renea din nul pirenena de zis, sierra nu pare o gazetă, n-a întâlnit n-a făcut andolu de zote nina na na o treva tina na nini tina pare o gazetă n-a întâlnit zis, n-a zis, au mici că vunat ni andreva vunat, gama mici că fete nina na voluani. Ramatu sarajul zera biarșu, fantanina tu fătăm na pira că tămul pirenena, iar naruți te ni fătu, ma na unu făita na unu zini, fă pe vana pirenena. Tunga de resco am de efectul de rangafarantiu. Flu pirenena nu tawa, ari niana kefa tana bevana, niana kurut tunga, national vezani. Manara ca kai glam fanovana politica un taf na fengunan, nu na mula vul, ar na ni se atun fiaramun pirenena, ni se fafi, ni pandintia ni fiaramun pirenena malagas, de laza tolui, rau tuti ca ten fone mi la filamina na, de vei, oane fa pevana, fan filamina na, nu fut zania, te nu fana zana la lana fel. Cis filamina na, miit la cum ana zana la lana fel, cis si pandra ramit, tu na malagas na voi, na piasa vulania, refacia zetzike an la lan, refacia piasa apetak zike ne towe, cadre legal de zafer. De cis mit su filamina nu, am xan ni asiz national linia, asiz ni pano politica oportunist. Opportunitate a nu la tsanatrika amin'ny fividianana, tsy manaja ny lalam-panorenana, ary mandika mihitsy ny atao hoe tantandalana. Ary ny tena loza, lalovina le hoe mahanasionaly azy, satria izy moa no miteny fa misolo teny zahay izao kandidat tamin'ny presidentiel, nisy olona ny fidy anay, tsy ao anatin'io mihitsiny. Ary zay rery, raisina fotsiny ndray Andriamatoa Jean-Louis Robinson, zany zavatra any ve no iambona hoe nasionaly iny. Zay bikabika zay dia ametrako kosa ny hoe processus ny fampivanana ary ny tena tsiapy taminy a dia tsotra tsisy a ny organisation tsisy le procédure momba ny organisation fandaminana tsisy a nazava ny atao hoe procédure technique raha zany tokony lalàna no mikadre an'izany fa tsy manao ny saipatany satria samy nanao saipatany tsisy ny procédure financière eo mandoa vola avy eo tsy aloa vola iza zany miantoka ny vola zany rehetra zany no fehezin'ny lalàna ka na manao mangarara ny mangarara nge tsy hoe aty amin'ny anao manjery no fanaovana ny mangarara fa misy lalàna mifehny mangarara zay tsy najaina eny ary toko andriamatoa idéal so angama tonga dehibe ny fitenenana misy olotena ny filom-pirenena ianao a tamin'ny dingana rehetra natao tamin'ny fampiavanam-pirenena mazava zany zay ny hevitry ny hery velona izy ko satria na tiana na tsy tiana hery velona eto amin'ny firenena ihany koa ny alliance amin'izao fotoana izao tsy azo lavany zany ahoana ny fahitanao le fampiavanam-pirenena ya misaotra enikaja raisiko avy hatrany amin'ilay teniny filohan'ny antoko maitso teo zay a processus tokoa ny fampiavanam-pirenena raha processus ny ilazana azy a dia mbola azakazaka mbola ho lavitra ezaka zany hoe tsy maintsy hanomboka isika ary a ny afarana dia mbola tsy fantatra ny lazako an'izay dia hoe nanomana andreny a fikaonam-beparitra ny ao amin'ny FFKM dia niakatra taty amin'ny sehatra nasionaly taty arina dia io tsy nandehandeha ho azy akory fa raha tsarontsika angamba ny fanomanana ny sian'iny a fikaonam-beparitra sy ny fikaonam-be nasionaly iny a dia teny a ivato tany amin'ny sese ivato a nanatrika daoly a ny filoham-pirenena teo aloha sy amperinasa ary efa nisy ara fanaovatsonia fekena an'izay hoe fitantanana nety a sy tsy mety a teto amin'ny firenena ka vonona ireo dimilahy ireo a ny hiaraka hanarina sy izay tsy mety a ifampitantana ho fanatanterahana ny dinika ny fampiavanana tany ambalohany a dia ny izy dimitota zany a dia samy niarana anaiky fa hiaraka andeha fa noho ny mety tsy fahazoakevitra ao amin'ny pitsopitso n'izay voalaza teo hoe mety ny sasany mieritreritra hoe tokony izao no hitondrana azy ity a fa ny FFKM moa no nitarika fantatsika ny FFKM hoe inona indray ny anjarandraiky ny FFKM efa nometsika andraikitra foana io na tamin'ny fotoana amin'ny feuille de route hoe anara-maso ny fampiarana amin'ny feuille de route a ray aman-dreny eto amin'ny firenena mpitarika fotsiny ihany ho vavolombelona ny fifanatrehana natao teny vato andriamatoa augustin andriamananora fantanina mitovy
misy fanazavana roa tena samihafa mihitsy zao teo fomba fijeren'lay izy a ahoana ny fahitanao lay fampiavanam-pirenena angambany efa maro ny zavatra voalaza ary ny zavatra miseho ilany izy sy roa dia manamafy fa fahatsopa amin'ny tenany tanteraka ho an'ny vahoaka malagasy ny zavatra mitranga tamin'ireny saritsary mpampiavanana ireny satria raha ny olona ataoko hoe tokony voakasika voalohany amin'izany fampiavanana izany betsaka ankehitriny ohatra ireo namony havany tamin'ny izay fery vao teto amin'ny firenena tamin'ny tantara ratra amin'ny tantara zany nisy natao aza lampo tamin'ny rosoa arivo misy ny gadra ponja misy ny namony ainy lasaka ambo tsy vidiny tamin'ny 7 febroary sy ny sisa reny olona reny a tsy nahitana resaka fa dia ny zavatra mifanohatra amin'izay ary ny zavatra izy ary nitako hoe mampanahelo satria tsy izany no miteny an'ity fa ny mpandinika ny fiaramonim-pirenena hoe raha fampiavanana nandrandraina dia fandrafana andrim-panjakana ary fandrafa rafesany samy malagasy indray no sainga hitantara satria zah eto dia taoko hoe saripiaro amin'ny hoe safidy ny vahoaka malagasy ny malagasy dia efa ny safidy lalàna velona ifeny tany sy ny firenena dia ny lalàm-panorenana fantatro angamba ny matoa ny kaja fa tamin'ny taona folo sy roa arivo a ny tenako dia isan'ny talen'ny famelezan-kevitra nampandany a zany lalàm-panorenana zany izay lany ny vahoaka malagasy kanefa dia olom-boatendry izany hoe nanendry tena ny maromaroko satria ireo olona izay manana ny vola no ento mana tamin'izany no ronjato teo eo na mihoatra amin'izay angambany fa ireny no nomena sehatra nomena laka ary izao zavatra hitantsika zao ny afarany a mikorotana ny tany sy ny firenena mikorotana ny tany sy ny firenena fampirafesana ny samy malagasy docteur en théologie ny prestevera docteur ndrina rabaroelona nanatrika n'izany hatra voalohany htrany farany zay ve ny zavanisy teny hoana ny fahitanao azy amba filoham-panorana ny fiombonambe ny zanak'andrina sy ampanjaka eto madagasikara ny tenanay dia nanatrika ny fampiavana pirenena karakarain'ny efefikay mateo ary mbola nanatrika koa zay talohan'izay a tamin'ny telo ambe folo sokoa arivo sy ny talohan'izay a efa natrianay ka izay nanatrika an'izany a satria hita hoe tena mijalo ny vahoaka malagasy ankehitriny a roa amby sivifolo isanjato ny vahoaka malagasy ny mahantra ankehitriny a betsaka ny kolikoly ataon'ny mpanao politika ary firavirain'ny vahiny a ny tanytsika eto madagasikara dia mijoro zay fiombonambe ny zanak'andrina sy ampanjaka eto madagasikara izary zay ro matoa zay nanatrika tany a zay tsy mandehandeha fotsiny amin'izao ahoana fahitanao an'la izy la fampiavanam-pirenena teny ny fampiavanam-pirenena moa misy lafi ny voresaka atao daolo da ny resaka ara-panahy na ny resaka politika na ny ekonomika na ny toekarena ny fanabeazana ny fiarahamonina navoaka dolodolo ny olana rehetra nisy to eto amin'ny firenena ary dia samy nanao sosikevitra vaaolana ny zavatra hitako fotsiny dia hoe mitovitovy ihany a la vaaolana zay naroso tamin'ny ffkm tamin'ny telo ambe folo soroa arivo sy ty fampiavanam-pirenena naroso a tamin'ny fadimy ambe folo soroa arivo fa ty kosa mba tiana hitsindrihina kely hoe ho aminay natao hoe fampiavanam-pirenena dia zao a fampiavanana amin'andriamanitra aloha voalohany avy eo a fampiavanana amin'ny samy olombelona sinao amin'tenin'andriamanitra amin'ny teny hoe samy nanotadolo izy rehetra samy nani samy tsisy mitady an'andriamanitra samy tsy manana voninahitr'andriamanitra dia ary ny fampiavanana dia hoe ny rahan' jesosy kristy izay maty ambonin'ny azo fijaliana no mampiavana antsika jesosy kristy ny mampiavana antsika amin'andriamanitra ary mampiavana antsika samy olombelona voalazy zay a ary nolazainay zay a tao amin'ny fampiavanam-pirenena tany vato samy manany evo moa ny rehetrarehetra raha matoa sara jorge raha biarso inona moa zany tsy karazany mila vaniny ve anareo to za zany de gaga la zavatra ohatra any efa ambony be atokotsom-pirenena no nidiniana teny raha ny fanazavany ny solotena ny fiadidinan'ny repoblika fa eo any ko zay mihitsy la izy hoe raha nangarahary eto zany a de gaga be hoe manomboka tsika n'iny a mandany ora sy fotoana mitety amin'ny madagasikara dia mametraka ny atsy hoe processus io ary tsy fantatra zay efarana raha manomboka processus zany ka tsy fantatra ny afarana dikan'izany tsy fantatra akoryna inona zany la ratra tokony hositranona ao anatin'la processus aiza ho aizy io ratra io io ratra io a dia nyratra ny vahoaka malagaso ny resahana fa tsy ratra na olona ray na roa na olombitsy ny ratra aminay e dia tsotra ny malagasy any tsy matat olona tsy maty manota ny malagasy any tsy matat tsindry ny malagasy a dia tsy matatiny tsy firarahina ny heviny
tsy matatin fanaovana azy ho fitaovana ho tohatra fiakarana, tsy matatin no hanaovana azy ho fitaovana amin'ny ady lahy politika, ary tsy matatin tsy fikarakarana azy amin'ny maha-olona azy feno ara-tsaina ara-batana. Ka izay zavatra izay no ataoko hoe raha izay no fantatra fa tanjona, dia ohatran'io ve nitondrana ny procédure organisationnelle andehanantsika amin'ny fampiavanana izay hita mihitsiny hoe matony sasany tsy manatrika, dia niteny fa misy fihetsarambelatsia, misy fanelikiliana, misy kajikajy politika ao anatin'ny fampiavanana ve tsika no andalina ny atao hoe lalam-pandrenana, nefa tsika dia vao mivoaka amin'ny fifidianana demokratika namerinantsika eo amin'ny sehatry ny firenena rehetra, nananantsika ny solombavam-bahoaka na inona kileman'izany institution na inona kileman'ny fifidianana izay nekena teto amin'ity tany sy firenena ity amolavola ny lalàna, anatsara ny lalam-pandrenana amin'ny fomba ara-dalàna any amin'ilay mara-dalàna, ary ny lalàna no erahana, erahantsika samy malagasy. Izay no anaovantsika ny hoe solombavam-bahoaka, misy olo ny vahoaka, ny lalàna no erahantsika mametraka ny zavatra rehetra tiana atao. Ka izay zavatra izany nitenenako mihitsy ny hoe sarisary ilay izy, ary ratoizana ny eritreritro a ho any amin'ilay hoe CNR tsika izany ny FFM, satria io no ara-dalàna ao anatin'ny lalàm-pandrenana. Iza indray no mambanoana hiditra ao anatin'ilay CNR, satria misy vola ao amin'ilay hoe loi de finance, dia eo izany mametra-panontaniana. Ao anatin'izay a mbola apetraka koa ty hoe laïcité de l'état, zany zany hoe aiza mihitsy nytiantsika tongavana. Eto moa dia milaza hoe avy amin'i Jesosy Kristy, tsisy maharatsy an'izany fa ny finoana tsy tokana ihany, ary 50 ny fiangonana kristianina tsy ao anatin'ny FFKM. Mbola misy ny finoana hafa, izay ilay firenena iray manontolo a, misy zavatra be da be izany, ary izay mbola procédure anankiray atena mametra-panontaniana mihitsiny, tsy zahay mpanao politika rery ny tsy ao anatiny, fa le hoe ahoana ny soloana tena hoe misy olona eto izany dia mahasolo tena, mihoatra fefy ny atao hoe amin'ny ara-dalàna izay rahantsika mametraka, ary fantatra ilay izy fa sarotra, fa rehefa tsy hainao anatin'izay tsika dia miverina ny amin'ilay fitanytan-dalàna. Eny aveloko amaly angamba docteur Riverno, dia rehefa avy eo andra mato idealson. Ny fiombonambe ny zanakaniana sy ampanjaka eto Madagasikara moa izany a dia ray aman-dreny, ray aman-dreny ny ampanjaka eto amin'ny iny mifoko misy azo eta dia ray aman-dreny a mamiotitra eo amin'ny vahoaka, toteny eo amin'ny vahoaka, ary tsy momba ny ady, tsy momba ny areo. Ka izay izany a dia mahita hoe ly ady lahy ataon'ny mpanao politika marina tokoa, fa io tena lasa tsisy ny fampandrosoana eto Madagasikara. Ary zay raha tonga manatrika an'izany a dia hitondra ny afatra andriamanitra ho an'ny firenena. Ny afatra ho andriamanitra ho an'ny firenena dia izao hoe fanjakana mankatohan'Andriamanitra andriananahary a, ary mankatohan'i Jesosy Kristy mpanjaka mpanjaka sy tompon'ny tompo manerana ny lanitra sy ny tany, ary mioripaka amin'ny baiboly tenin'Andriamanitra. Izay ny vahaolana tokana isin'ny fitahina ho Madagasikara. Vahoaka malagasy ve izany hitanareo le hoe andrindrana andaminana vahoaka malagasy teo, ny voadinika teny le tena zavatra hitanareo teny, araka la filôzofia nentinareo teny ve ny vokatra ilay izy le aiandra matoa sarazo serabiaro ny zavatra misy angamba aloha le olana eto amin'ny firenena iaraha mahita daholy. Ny olana nandritry ny 50 taona teto amin'ny firenena iaraha mahita, iaraha mahita iny, fa le vaholana mantsy ny zava-dehibe. Ka ny anay vaholana dia hoe mitondra ny afatr'Andriamanitra izay ho an'ny firenena, ho an'ny vahoaka malagasy, hoe mba hisian'ny tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy rehetra. Dia lalana tokana ihany dia fanjakana mankatohan'i Jesosy Kristy mpanjaka mpanjaka sy tompon'ny tompo manerana ny lanitra sy ny tany, ary mioripaka amin'ny baiboly tenin'Andriamanitra. Izay ihany no vaholana hitondra fitahiana ao Madagasikara. Andriamato idealson. Eny tompo, misaotra indrindra. Raisiko moa avy hatrany amin'ny voalazan'ny prezidan'ny atoko mahitso teo sy ny voalazan'ny rahalahy ato mikasika hoe fampirafesana ny samy malagasy a sy fandrafana ny andrim-panjakana gaga, fa processus tsy fantatra ve dia ho aizintsika izao. Azavako tsirairay ny zavatra misy a dia hoe nalaky loatra ny filazan'ny olona fa tsy mety io noho ny anton'izao sao zavatra nitsanga teny ivato dia tsotra, volambolana tolohevitra ny mpizaika za mpahay lalàna, fantatro tsara mihitsy fa tsy iny akory tonga dia hanakery a izao dia izao dia tonga dia hoe nananana hetaheta ara ny mpizaika hoe oravana ny andrim-panjakana. Tsy misy milaza ny tonga dia manakery iny e, na tsika samy niarana hita fa tamin'ny fotoana ny nanaovana ny feuille de route izao nandeha ny mpikatroka mpanao politika rehetra nanao sy ny résolution nijanona atreo, fa nisy fombafomba araka ny lalàna izay natao nandraisana ny lalàna nampidirana azy ho isan'ny lalàna manan-kery eto amin'ny tany sy ny fanjakana izay vao nekena ny feuille de route. Ty volavolan-kevitra izay niraisina tamin'ireny solo tena teny vato ity izany a
dia fandraisana ny hevitry ny olona ihany koa izay fantatra fa hoe ny vahoaka malagasy a 2020 tapitrisa mahery tsy voasolon'ireo ary ny hevitry ireo koa tsy asongona velively an'ny olona nomeny vahoaka fa efana anao lalana toy ny depute miombokevitra amin'izay a toy ny filoham-pirenena izay lany vahoaka miombokevitra amin'izay a fa natao dia hoe mba tsy horaharahan'ny mpanao politika samy rery a ny resaka fampiavanana ary amin'ilay fifantenana an'ilay mpizaika mantsy dia efa olana satria be dia be ny mahatsiaro fa zay nge tsy tao anatiny eo akory zay ane zay moa zany tamin'ny andraikitry ny ao amin'ny tena mpanomana ny FFKM zay da ao anatiny zany mpisolo tena ny filoham-pirenena tsy de hoe tsy de fantatry loatra ny fisiny hoe misy tsy voavoaza fa misy ihany koazay d nataonay de hoe ny solotena ny anjara solotena tandrify ny filoham-pirenena de tonga izy tamin'ny azy a ohatr'zay ihany koa ny filoham-pirenena tany mety ny nanao angamba drafitra politika ny ao amin'ny antoko Ravalomanana mety nanasainy tonga daolo ny olona zay eto ohatra zay fa raisiko farany de hoe raha io zany a ny antony idiran'ny FFKM ao anatiny manko no tena mampisy olana hoe la cité de l'état miditra manao politika ny FFKM ohatr'izao fa reo nankinina tamin'ny mpanao politika samy mpanao politika tsy nisy olo-kafa itsika nahita ny fifanarahana nisy hatramin'izay a raha reo mpanao politika reo no ajanona miaraka ao tsy ady hevitra ireo na reo misy ny fivondrona be avy any ivelany zay anaramaso jereo ny feuille de route fa eo foana amidy amin'ny any ivelany foana ny fiandranam-pirenena raha tsy eo zany ny vahiny a de tsy hanaiky ny olona ohatr'izay koa ty tsy hanaiky koa io raha tsy natao eo ny FFKM tsy zao ny vao ny foroany hatramin'izay efa nisy tentative foana sosikevitra hoe aleo isy ray aman-dreny ekeny be seny maro fa tsy hoe olona mety mitanila satria ny ray amin'ireo mety mitanila ohatr'izay zany a ny amaliko an'la izy teo fa disoko avy atrany le hoe fandravana andrim-panjakana tsy mbola tsy izay ny zava-mitranga de hoe processus tsy fantatra ny afarany tsika tsisy mahafantatra ny tompony ny apitso sy ny afaka pitso tia zavatra voanatomboka no raisin'ny filoham-pirenena ny fanetretena hoe atao ny fampiavanam-pirenena nanomboka tsika izao tsy zavatra mbola matipaika hatramin'ny farany io fa mbola zavatra azo fenoana mian-dalana hoe atsangana ny serena zay mbola manan-kevitra andao a hiditra de omeo ny hevitra ao a edio koa inona ny zavatra mbola tsy ota ohatrany hoe ny 7 février zay olona hafa akoatran'izay safady miala siny manabaka kely andriamato fa anareo fitondrana HVM reto masy de malaza mihitsy amity mampiesona aty ary tena porofona mihitsy ary za moa faly mahafantatra anao misy idéal soa moa zay moa anao amin'ny fiadidinan'ny repoblika io satria isan'ny manontanteny io lefa iza marina moa mamoaka ty karazan-dalàna hafahafa bankalina ity sisisy satria de tsisy afa tsy fanolanana sy fanitsakitsahana ny lalàna velona eto amin'ny tany sy firenena ny zavatra ataonareo ary mianatsiny a tsy hoe sanatrin'izany marana fa mety mbola mianatra aranga aminareo a tsy fanomezatsiny zany fa naizany aza mba jereo viany fa ity tany ity tsy azotsika atao lalovina ohatran'izany raha mpinainy nareo ny ao fitiatarana zao fampiavanam-pana ny resantsika fa izay mantsy ny resantsika eo satria raha mino anao de miteny any oka tsika tsika fahamitaka na ny olona tany azy rehefa voafitaka sa de lalaina ny hevitrareo fa zavatra hafa nosoniavinay fa maninona tsy nitenenina hoe ataovy zay tenao reo fa zavatra hafa nosoniavinay ny olona mpizaika atao a rehefa nyfitahanareo satria rehefa fantatrareo le izy fa zavatra fa mandeha amin'ny brioka ary nitsangana fa tsy nahato fo ny depute solomavam-bahoaka manao hoe efa tsy rary nitsony zao efa sangy mihoatra ny loha zao de hainareo ny manodina ny resaka fa maninona tsy sorana avy atrany okatsika tsy fahatsiramilisa io ny efa natonganay tsy niditra tariky nyio resaka io satria resaka fiatsarambelatsia sy resaka kofonofono resaka natao fitapitahana ka oka oaitsy ny resaka mseo enikaja ametraka fanjakana tsirefiasy mandidy ianareo zay zao napetraka hoe hovangongona eo amin'ny filoham-pirenena ny fahefam-panjakana satria oravana ny lamparoena zay nametraka zay fandajam-pahefana izayzay engeny zavatra hotapahana sy lalana ao amin'izay hoeeto zany tsika dia mila mahafeny vombolana malagasy raha mitenytsika hoe tolo-kevitra io a dikan'izany avi tsy voatery anaraka fa mazava tsara nefa résolution e zany hoe fehinkevitra zay na afany natolotra ary afany natao sony faharoa raha mitenytsika hoe tsy hovaina ndrany ny institution misy fa remaniement amin'ny fomba ahoana moa no anaovana remaniement a ny assemblée nationale
ca tsy kitiana an'izany. Zany any aliza ohatra ny assemblée constituante ny fantatra fandresahana be da be tao, dia avy eo tsika amin'ny teny hoe tsisy kitikitia andreo satria mitsangana ilay député anio. Ny zavatra tiako tenena fanotelo dia hoe tsika ao anatina firenena laïka. Ary sarotra amiko ny teny hoe ny olona manana finoana izay tsy mifantoka amin'i Jesosy Kristy dia ratsy na tsy hatafita ny fireneny na tsy mitsinjo ny mpiarabelona aminy. Zavatra iray izay ny Jesosy ary dia nilaza mihitsy ny hoe any Kaisara ny Kaisara, an'Andriamanitra ny an'Andriamanitra ary eo amin'i Jesosy tsy misy tsony ny andevin'ny Grika sy ny etsetra. Ny tiako apetraka ao anatin'izay dia le hoe ny fananantsika ny fanahy ho antsika sy ny finoana dia tazomy mafy ho an'ny tena. Ny faefatra farany ngamba ataoko hoe alohan'ny andehanan'ny resaka dia ny hoe olombe. Ato matsy miteny hoe zahay dia olombe marin' izay fa zao aminareo olombe le prince ny olomanga ny tangalamena mialatsiny fa nitety amin'ny Madagasikara tompoko fa ny 500 ndreo dia mpandala fomban-drazana. Ka raha ohatra nareo mieritreritra fa ao anatin'izay hoe misolo tena an'ilay izy alamino tsara koa aloha ny anareo satria izay mihitsy ilay komika amin'ilay izy asiana izany ny FFKM avy eo tsy efa miresaka hoe Jesosy Kristy hoe fiombonan'ny fiangonan'ny kristianina avy amin'i Jesosy Kristy izao no afitsony. Izao no afitsony, izany hoe misy gaigla mihitsy ny ao mpanao politika, tsika tsy hanonona fa haintsika tsara fa ny fiangonana indrindra ny katolika sy ny protestanta dia miditra lalina ny anatin'izany hoe politika. Ao anatin'ny tsy fanajana tanteraka ny atao hoe lalam-panondrenana ary izay zavatra izay foana noteneniko hoe tany Afrika Atsimo anie raha ny hoe nandeza ny fampihavanana tsisy tonga dia nitony teny hoe i Nelson tompoko la Nelson Mandela no navita sy i Monseigneur Desmond Tutu fa niasa aloha izy saingy mampalahelo atao amintsika ny foanana mihitsy aloha nefa tonga dia hoe natomboka moa ilay izy izay le hoe atombotomboka fahatany. Ary izay ilayko totoa dia natomboka izy dia ny FFKM dia inona izany anio apitso ao anatin'ny CNR izany tsika dia hita FFKM any anie ilay olana lehibe izay efa fantatra mihitsy ny hoe karazana coup d'état institutionnel nandramana natao tao a fefa aty amin'ny farany moa sasany vao tonga saina any ilay hoe iza ny opportunista tsy samihatrika fifidianana nandanja ny fifidianana izany izay tena hitenena ny vahoaka malagasy tsirairay ny safidiny eo amason'izao tontolo izao dia miditra ty anao miteny hoe aha tsara hovaina daolo ndrafitra fa mila mieritreritra zava-baovao indray tsika taona 500 sy roa arivo. Meko iza no iresaka voalohany nareo eny atsika ny prince mola fikany ny fiombonambe an'ny zanakandrina sy ampanjaka eto Madagasikara dia ray aman-dreny ary ao aminay izany le mpanao politika hoe zanaka ao an-trano dia miady le zanaka ao an-trano a tsy afaka hipetraka fotsiny ny ray aman-dreny kanefa anaty izany azy izay koa nefa tsy miteny amin'izao a ka tsy mahazy afatra avy amin'Andriamanitra ka ny afatra avy amin'Andriamanitra izay homenay izay nampitonaina anay ary mampitaina amin'ny vahoaka malagasy a dia veriko ihany lisy teo a avy amin'ny tangalamena sy ny sisa sy ny ampanjaka koa ve zay avy aminao manokany izany no miteny mantsy le teo hoe any ao anatina ka le afatra zany manokana fa tsy amin'ilay fikambanana ny afatra enotsika izy aloha afatra Andriamanitra avy amin'ny prince reverant docteur Dina Rabaruela ary ampitaina amin'ny vahoaka malagasy hoe rafim-piarahamonina vaovao lalam-panorenana vaovao olom-baovao ao amin'i Jesosy Kristy izay a ary fanjakana mankatoha an'Andriamanitra tsy mivavaka amin'ny razana tsy manompo sampy tsy mivavaka amin'Andriamanitra fa mifototra ao amin'i Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra izay mipetraka kavanan'Andriamanitra ray a any fanjakan'ny lanitra ary mioro-paka amin'ny baiboly tenin'Andriamanitra izay a ny vaaolana tokana azavaiko tsara ilay izy ohatra zao Mosesy a nandeha tany amin'ny voakany tany Egipta dia men'Andriamanitra ny 70 izy tia ny 70 izy nanaraka ny 70 hiaraka amin'Andriamanitra tsy misavona ve zany hevitrareo zany satria le votoatiny le fitsipatsinyaloatsikamangina vetivety aloha ndramatoa gistin ndramananory le fampiavanam-pirenena mihitsy ndresantsika le votoatiny la fampiavanam-pirenena satria le olana ao anatiny fototra ny fampiavanam-pirenena dia ao amin'ny fampiavanana fiavanana amin'Andriamanitra aloha hoe samy mpanota daolo ny rehetrarehetra samy tsisy mitady an'Andriamanitra samy tsisy manana voninahitr'Andriamanitra ka fihavanana amin'Andriamanitra aloha voalohany mety zay zany voalohany indrindra fihavanana amin'Andriamanitra zay vo isy ny fihavanana samy olombelona zay tsika vo afaka dia amin'ny fampandrosoana ny firenena zay zany ny fototra ia mialatsiny mamerimberina an'ilay izy fa za zany dia milaza tsotra izao fa na ny mpanao politika na ny olontsotra zany a amin'ny zavatra natao teny ivato a dia mety ny mpanao politika angamba mieritreritra hoe avadika ilay izy
fa ho ny olontsotra mety rarany reo an'izay tsy voasa no tsy mahazo ny zava-ny tranga. Raha iverenako ihany lay fanazavako teo dia hoe résolution mety tsika mandray an'la teny mbazanga mba ny mety masarotra azy, tsy manan-kery avy hatrany a ny zavatra tapaka teny vato. Hetaheta ny mpizaika reny a ary namaly ny filoham-pirenena tamin'iny hoe voaraity ny zavatra nivorianareo teto fa misy ny fanapaha-kevitra zay hitany fa ara-dalàna aminy ary hitany koa hoe azo ny atao amin'iny fotoana iny a, dia nilaza izy tamin'izay ny décret manafoana an'le fanaraha-maso akaiky ny momba ny Andriamatoa Marika Ravalomanana. Fangatahan'ny olona tao zay a dia nitotosaina. Ohatr'izay koa ny fandrafetana indray mandeha ny mikasika ny filan-kevitra ny fampiavanam-pirenena. Lalam-pandrenina dia milaza fa ny isy ho atsangany zany a ao anatin'ny fanajana io lalam-pandrenana ny 4e Republika io. Fa ny FFM amin'izao fotoana dia iarahantsika malala fa ny ainga tany amin'ny fanendrena an'ireo mpanao politika nanao sony. Ka ohatrany hoe voizina le izy hoe zay tapaka teny vato dia tonga dia manan-kery avy hatrany a, zaho aloha dia mandahany zany. Ary na ny filoham-pirenena tsy manana eritreritra velively hoe handravan'ny antenimiera-pirenena na hanao hoe andravan'ny governemanta ka isy fitantanana governemanta fampiraisam-pirenena mbola tsy tonga amin'izany ny ady hevitra, tsisy an'izany, mbola tsisy an'izany a, fa dia hoe vita ny fampiavanam-pirenena nanomboka isika ndaoa hiaraka hitady vahaolana satria samy be dia be a ny tranga voakasiky ny ratra mety nisy tamin'ny krizy rehetrarehetra. Tao aran'ny mpizaika dia niteny hoe tsy 2002 sy 2009 ihany fa hoeto a tonga hatrany a tamin'ny andro 71 tamin'ny andro 91 tosa zany nangatahan'ny olona tao daoly. Tsisy hevitra tonga dia hoe matipaika dia io ny manolo ny lalàm-pandrena, io ny manolo ny lalàna, mbola tsy tonga amin'izay tompoly. Ti an-tany a misy ray aman-dreny ampana azo raisina amin'izay ihany moa ianao prince revenant docteur, niova sa tsy niova lay zavatra ny rasana sy le nataosonisy le nampafantarana ny olona tatiariana tamin'la tsokevitra nytapahanareo, zany hoe le tapaka tao zany, niova sa tsy niova le izy ady hevitra be koa mantsy raha ny fehikevitra ry tao aloha zay niarahan'ireo olona marobe teo a dia tokony hoe rafahana daoly ny androm-panjakana rehetra ary afa-tsy ny fiadidiana filohan'ny repoblika dia misy lalam-panorenana enina karazany anankenina no isafidianana ao anatin'izany a ny zay a mazava ho azy a fanenahany hoany amin'le hoe fanjakana sy fanjakam-pisorona zay ao anatin'le anankenina zao zany mba tiana tsindrina fotsiny hoe tamin'le assise national ne tamin'ny telo ambin'ny folo sy roa arivo hoe efa nisy karazana lalam-panorenana anaky efatra ne ka kely indrindra tadidiko tsara hoe azo isafidianana ohatra ny amin'izao ihany fa saingy ny mpitondra ny teo amin'ny tetezamita moa tonga dia ataoko hoe nanapa-kevitra hoe tia ny lalam-panorenana zay tianay ho laninareo na ho isafidianana, tsy afaka ny safidy zany ny vahoaka zay zany ny izy misy azo valina kely ve mikafa amity fotsiny a hoe mba hoe misy karazana anakelina zany azo safidianana. Misy fanontaniana mivantana teo dia zay ny nangatahako fitenena misaotra dia hoe voafitaka ny olona rehefa ava ny hevitra voasony ava ny hevitra naroso a afa ny osony avina dia nataonareo aiza lay izy zay no itondrakony mikasika an'izay zany ny mikasika an'izay nitondrako fanazavana mikasika an'izay nitondrako fanazavana ny ao amin'ny FFKM dia efa nanazava mialohany mombanio io tsy nisy novaina fa ny fehikevitra rehetra zany a zay tsy nisy nalatsaka aloha nanome tsaiko tany amin'ny efapolo sa dimapolo pejy sa enimpolo pejy tany hoany dia nanapa-kevitra ny tao amin'ny fanomanana hoe misy commission folo tsika reto a ny solotenan'ireo commission rehetrarehetrareo mandeha mandrafitra manao famitinana ny FDIB amin'io fehikevitra enimpolo sa dimapolo pejy io a fa kosa atao tovana zay tsy saraka tsy misaraka amin'ny famakina azy a amin'ny TFDB ty ny ambiny rehetra mazavy zany zavatra zany a ary fomba fiasa ny raisin'ireo FFKM ireo zay no hoetiko amalinany zaka ma ny tsy valabatra amin'ny teny avy ato amin'ny reverant
prince révérend Dina Rabaroui les atia amcho manana ny atoko hoe etaheta ny sy ny fomba fijeriny raharaha-pirenena hadidiny zany mitondra eto ary isaorana azy satria ngamba vovoalohany koa mba homentsika sehatra koa reny mpandalina netim-paharazana sy ny tangalamena sy ny sisa reny a dia tsara ny any amin'ny hevi malalaka fa ny a za dia mipetraka amin'ny ataoko hoe maolom-pirenena anahako ankehitriny isy hoe tompona andraikitra politika ihany ko a tadidio fa nametrakatsika natsony hoe repoblika zany repoblika zany amiko dia miainga ny fahefana avy amin'ny vahoaka olona fitiany vahoaka no mitantana ary mitondra ny fividianana ataontsika ty fividiana filoham-pirenena fa tsy ny fidy mpanjaka itsika na amperora lalam-panorenana ihany matsy no mitondra ny hoe itsy aminay fampiavanana matsika ny lalam-panorenana amiko no io no kofehy mamatotra ny fiavanana amin'ny vahoaka sy ny mpitondra aminy satria eo no ametrahana ny fitsinjaram-pahefana sy ny fandanjam-pahefana ary ihany ko a isiny ataoko hoe teny miakatra ifampiarana sy ny teny midina ifampifehezana sotoaviny zany eo amin'ny maharepoblika ny firenena fa ny zavatra mitrangany ankehitriny de io lalam-panorenana io mihitsy no anaovana akasoparana ena ataoko hoe raha ohatra ny zazaboto ngambany de tena sady efa naolana naolana imbetsaka io a ary nitsahana nitsahana tapindoha ary zao de ho kasaina ho vonoana zay zany zavatra mitsaka ankehitriny kasainy zareo ka mialatsiana ny matoa idéaly soa fa zavatra misy okatsika tsy tsara velatsy andeha ho any fitondrana tsy refa sy mandidy isika ametraka ny antsony hoe présidentiel fort ivangongona zany eo amin'ny filoham-pirenena ny fahefanatra satria io ny efa natonga ny forotsam-bahoaka tamin'ny taona sivy sy arivo hoe aoka izay a ity fanjakana tsy refa sy mandidy ity ka etosika dia iverenana zany ny zavatra mitranga zay hoe efa nolaniny ny vahoaka ary tadidio fa ao amin'ny rafitra demokrasia ny vahoaka ny safidy ankalalahana io lalam-pandrena ninona filazan'ny ray aman-dreny ato hoe io aloha no nikasaina ho taterana vidi ny vahoaka efa nifidy an'io ary amin'ny tapafitrihana isan'ny lehibe tamin'ny fifidianana zay nisy teto raha fifidianana fa lalàna zany zavatra misy satria teo amin'ny mihoatra ny efatra amin'ny dimampolo isanjato ary lany tamin'ny salanisa mavesatra dimy amin'ny fitopolo isanjato ny mpifidy izany lalàm-panorenana zany zany hoe raisinao zany ankehitriny hoe firy ny olona isany an-dany sy ny fidy ny lalàm-panorenany a dia firy ny isan'ny olona an-dany ny olona ankehitriny mitantana za tsy hamaly fa mahafatatsika fa natintsika na tsintsika fitahana le vahoaka malagasy ary lalam-panorenana zay nanaovana fianianana ankehitriny no kasaina horavahana sy ompotehana eto dia ataoko hoe saritsarina sary miaitsika fotsiny io moa tsy fantatro filazany ankehitriny hoe misy ny sarimihetsika malokila ataony ngaratsao fa misy sarimihetsika ihany koa zany tazana ankehitriny hoe andao moa di lazaina fa itsika haka ny hevitry ny be sy maro tena antsona ny olombe ny tangalame na natsona ny mpanao politika natsona ny reo solotena zay mitendritena moa ny tena marina kokoa de rehefa reo olona zay nanendritena sy nitendrainareo nanao ny tsoakevitra tokony taterana de natsahapatsiana angamakzay fon zay ny fitondram-panjakana satria mavita fa ohatra nitaky nandrora amitsilany any a ary lasa sanatria zany no mainy afina tsangana de natao hoe aha zay le filalaovana politika nataonao raha tsy fanaovana politika ny zavatra ny fanekena sy ny fanarahana tsy iny ny zavatra tsoniavina natao sonia no fitahana na ny olona na sianareo niaraka tao ary no fitahanareo ahoana moa nitokisany vaoka malagasy ankehitrinytsy mila fiatsarambela tsy zay fa oka dea kitsokoefaiditeo valiako le fanontaniana hoe maninonareo ntsy nakany voalohany indrindra amiko a mpisandoka ny betsaka atao misandoka zany hoe ahoana etsika mialatsiny fa hoe misy ny fingamanabe ohatrany zany ny andrina sy ny ohatr'izay ny afatra nefany a avy amina mpitarika zany momba an' jesosy kristy nefany de za de mbola manamafy fa ao anatin'ny fingambanambe any andrina manomboka any amin'ny sofiany menabe ka hatrany amin'ny sakalava fombandrazana ny ao ao zany aloha hoe zava hiteny hoe misandroka zany satria mety mahery loatra le filazako azy fa ny fisandohana tena izy de ireo zay mieritreritra hoe ijerijery an'izany lalam-panorenany zany a ao anatin'io ary nivoaka moa nresaka tao ny atsy miteny fa tsisy fandinihana zany efa izy nanatrika tao a andriamatoa ndrina rabarela de miteny hoe misy lalam-panorenana maro zany tokony avoaka azo hisafidianana ka natolo-kevitra le izy tsy any any e fa raha ohatrany amiko ny ray aman-dreny a ary zay le izy rehefa tonga ny krizy de misy olona mametra tena ho ray aman-dreny zany hoe manao ny vahoaka ohatra ny zazakely
Zay foana itsika mianatra manao politika ao anaty demokrasia mitovy zo ary manana fahafanana tsy misy ny hoe vahoaka zazakely na ny mahitaratasy na ny tsy mahitaratasy na ny tatsana mipetraka ambony aty amin'ny tanàn-dehibe. Amiko ny ray aman-dreny no mila manaja voalohany a ny lalàna velona fa tsy ny ray aman-dreny indray a no ametraka an'izay saipatany amin'ny maharay aman-dreny azy ary zany foana no mahatonga ny izy ity tsy mety satria samy lasa manao ny saipatany dia miverina le fitaizana mahazazakely satria raha zao nydiniana le ray aman-dreny mihitsy no manosika mankany amina krizy vaovao manosika mankany amina tsy fanajana ny lalàna. Ao anatin'izay a eo amin'ilay hoe lalàm-pandrenana io any no nandehanantsika amin'ny fifidianana e ary raha natao zany fifidianana zany a ny anankiroa ataoko hoe lehibe amin'ny filoa teo aloha zay tsy nanaiky mihitsy ny fividianana no lasa miresaka an'izay ifidirana ao anatin'ny androm-panjakana mba hisiny ny hoe filaminana dia amiko tsy ny fa io tsy hoe asiana gouvernement d'union nationale dia ilamy zay nge le fizarana seza mangingina kajikajy politika ary zay le napetraka hoe rehefa tsy fantatra ny alesa satria tsy fantatra ny ratra ratra fito no nyteneniko tao aloha teo a dia mazava ho azy fa miditra any amin'ilay kajikajy politika ary zay zavatra izay a no tsy zaka ny malagasy satria tena fampitahana kitsy rano fotsiny ny ainga tamin'ny lalàm-pandrenana nametrahana ny fidianana ny filoham-pirenena ankehitriny sy ireo solombavam-bahoaka ireo na ray aman-dreny tsika mihevitra ho ray aman-dreny na zanaky tsika na olona ataoko hoe citoyen an'izany hoe madagasikara eto toerana sy any ivelany ary ny anazy zay no raisiko amin'ny mahampanao politika ny hoe maholom-pirenena feny manana zoa mitovy adidy andraikitra mitovy arakaraka ny hetra aloha arakaraka ny fananany etsetraetsetra zay zavatra izay no tsy fisandohana fa ny mivoaka an'izay dia misandoka misandoka isika fa mivavaka amin'i jesosy kristy kanefa ny politika no atao misandoka isika fa milaza vaaolana kanefa ny kajikajo an'olombitsy araka ny tenenina atao hoe samy mandinika ny tenany raha tena misy any eny atao hoe famindrana fifamelana raha tena misy ny fitiavana an'izany hoe firaisankina pirenena raha ny anankiroa ve manazava hoe ohatrany tsy mety aminay io de anao ve de ano ihany hoe atoizany io fa mialatsiny a fa raha zato ny ondry veriny jesosy a ny anankiray ny very sivy amby sivy felo namarany lasa izy nitady an'le anankiray very raha raisintsika hoe very le anankiroa am'izao a zay zany le izany hoe efa misy kajo tao hoe ahoana ny anadiovana ny fodin'ny olona sasany ahoana zany etrentsika hoe vity io fampivanan'io miverina citoyen libre zany niza niza nanao tsy maty manota teto any any le fanontaniana mipetraka sa fomponosintsika le izy satria misy ray aman-dreny misandoka ho ray aman-dreny koa tao anatyaaomeko fitenenany rehefatoy ity absen dia manaraka azy ny presse ia izako valiana daoly ny fanakianana zay voalazy teo a amhevitraevitraia hevitra moa zany ny zavatra hitako avy atrany dia hoe ny mpanao politika no manao fandikana vilana ny zavatra mitranga eto firenena tena lazaiko zay zany lazaikoaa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 
Efa nolazaiko teo fa ny atombohan'ny fandraisana ny fitarihana ny fampiavana pirenena dia tao ny filoham-pirenena dimy. Feno. Ary nisy sonia zany azoko atoro antsika rehefa avy eo. Ary efa nisy karazana hoe etaeta hoe miaika amin'ny zavatra tsy mety amin'ny fitantana ny firenena. Voasoniana izy dimy zany. Fa noho ny eto amin'izay dia efa apetraka hoe movie ny antony tsy hahatonga ny filoham-pirenena roa amin'izay ve zany dia ahafahana milaza aty aoriana hoe satria izahay tsy tao dia ilay izy tsy representatif dia ilay izy tsy manaja an'izao tsy manaja an'zaroa iny anie tsy manakana anao ho tonga eny e hanome ny hevitra ao e ny andrina zao dia tonga tao fa nga izy tsy voatery izy ny teny an'izao hoe tsy maintsy ekenany azy fa tao anatin'ny fanajana ka eto dia lazaiko tsara fa tsy ny fitondram-panjakana no nanomana ny pitsopitsony rehetra tamin'io fa tantsoroka nataony a nanome vola hoe atao zany a satria any fanjakana any vahoaka malagasy a rehare any vahoaka malagasy tsika hiavana zany ary ty de tena lazaiko mihitsy hoe ny fampiavana pirenena ne tokony efa natomboka tamin'ny fotoana ny teteza mity fa ny olona milaza ady eto hoe mpanaraka ny lalàna zay mambra tao amin'ny CST madame présidente eo ministra ny monsieur manatrika atsika eto zao a
firy nampikaikaika ny namana tamin'ireny hoe tsy ajainareo ty gadraina ny etsero ilazako fotsiny ihany hoe tany dia efa tokony nanomboka zao zavatra natao teny vato izao fa naninona ny filoham-pirenena na dia fantany hoe misy foana hatramin'izay zay filoham-pirenena tonga eo a dia misy eho azy hoe eo ampelatanany daoly ny fahefana rehetra fa nanetry tena ilay firenena hoe tsy za mitantana no iandraikitra ny fikarakarana ny fampiavanam-pirenena fa leo tena hiala dia manome vola satria zay ny mahantoka azy hoe za manampy fotsiny dia isan'ny mpandray anjara za zao ny tao anatin'ny komite teknika misy olo tena filoham-pirenena fa hitako tao anatin'ilay izy a misy hevitra tena tsy mety ary tsy lozika fa tsy niteny a sao dia ilazana hoe telegide ty zavatra ity fa samby namoaka ny hevitrany ka eto dia mbola lazaiko hoe avadiky ny mpanao politika efa ho lalàna sahady ny hetahetan'ny vahoaka tsy ny vahoaka moa zany fa hoe le mpizaika tsy mahasolo tena akory ny vahoaka na ny filoham-pirenena dia mazava ny azy hoe tsisy eritreritra zany hoe andrava lalàm-panorenana zany hoe andrava institution zany eny e efa nisy zay efa nisy ny fandinihana an'izay raha amin'ny lafin'ny politika ho zay fa ny mpanao politika zany manao hoe jereny fa hasiana coup d'état institutionnel za dia miteny a amin'ireo solombavam-bahoaka tsisy izany fandravana any andrim-panjakana zany tsika teo any tsy nikeny firenena ny raisam-pirenena antsika dia tsika nilomany tao anatin'ny fanjakana tsy ny azo teny an-dalambe tsy nekena filoha ny tetezamita sy ny governemanta dia izao ve androany tafiditra anatin'ny hoe fanjakana manaja ny fenitra araky ny lalàm-panorenana dia ny mbola hany voajoro aloha dia ny filoham-pirenena sy ny parlemanta dia horavana indray za mino a manam-pahendrena amin'ny filoham-pirenena fatany zany a ary zahay koa tsy hanory voanazy a amin'ny zavatra ivoaka hoe ah isy coup d'état eto dia hivadika indray mandeha assemblée constituante tsy amin'izany zay dia lazaiko hoe avaona ny mpanao politika ny hevitra teny vato mety sisy ala ffm vaovao ihany koa ve idiran'ny namany prince reverend docteur io zany dia ny mikasika ny ffm vaovao dia ao amin'ny lalàm-panorenana zany a ao no milaza hoe atsangana ny conseil fampiavanana malagasy lazainy fa filakevitra momba ny fampiavanana malagasy ffm ihany ny anarany tsy milaza izy aho hoe ohatrany tamin'ny feuille de route hoe asiana escopôla tsy milaza an'izay fa ny lalàna no mamaritra ny fomba fiasany a sy ny mpikambanao aminy a fa izany hevitra momba ny hoe iza ny olona hatao ao zany isan'ny natsakaina tamin'ny hevitra teny vato hoe mba maniry zahay ho ny sasany mba manana etaeta zay ozy sasany dia ny sasany tsy tonga teny ve zany rehefa mba te ho ao koa dia rehefa tsy ao amin'izay dia ilaza amin'izay hoe zahay tsy nasaina zahay tsy tonga dia kialina foana ilay izy a aratsiana nefa izao dia tokony ho an'ny malagasy rehetra mbola fotoananyizao a idirana atao anatiny ity hifakana hevitra ipresa reverend docteur andrina ravarena zahay moa zany a dia maray aman-drindry zay a dia tsy mititra ao anatin'ny ady la politika tena atao hoe miakatra ambonimbony zany zay tsy te hiditra ao anatin'ny ady la politika fa ny tenin'andriamanitra koa nefa dia miteny hoe sambatra zay mpampiavana fa zay mpampiavana anao toa zanak'andriamanitra dia zay zany a sina resaka fampiavana pirenena nao tao a dia tonga zahay a nasany zahay a dia tonga izahay fa eto mba tiako resana hoe lasim-pisainana anankiray zany le hoe rafitra republikana laika demokratika avy miresaka tsika hoe republika dia tadiovany grika zany dimanjato taona talohan'i jesosy kristy avy miresaka tsika demokrasia dia mbola raha vao resaka republika tsika dia ny romanna dimanjato fotoana talohan'i jesosy kristy miresaka tsika hoe demokrasia dia mbola grika zany a dimanjato fotoana talohan'i jesosy kristy sotoavina grika zany a sotoavina romanna zany ka ary sy kolotsaina grika sy romanna zany fa isika eto madagasikara dia nyanay a amin'ilay sotoavina malagasy dia mamela anareo a hoe misy zavatra anaky fito ny fehezanay a no amezanay ny fisotoavina malagasy a dia fanajanan'andriamanitra ndrananary zanary a tokony iroso amin'izay fanajanaloampirenenakehitriny zany naretim-panao fanajana ny ampanjaka ny mpanjaka ny zoky olona ny ray aman-dreny a ny olodehibe a ny tanora ny zazakely manaraka izany a dia ny fanajanany asina fanajanany asiny ny olombelona tsirairay a fanajanany hasina zay mbola ambonin'ny zon'ny olombelona fanajanany asa ny zavaboary manaraka izany a dia ny fifankatiavana fifankatiavana samy malagasy ary manarak'izay a dia ny fihavanana mamalagasy atsika malagasy a toizakely a dia ny firaisakina antsika samy malagasy a ny fitiavatanindrazana ary ny fiandrianam-pirenena voafehan'izy ireo zavatra anakifito ireo a ny sotoavina malagasy ary zay dia maniry mba
mba hitena hiverina amin'izay sotoavina malagasy sady hita teny vato ve reoreo zavatra fito reo efa misy mahatsiaro vo ilikilika sinsisa mantsy ao anatin'ilay izy ray aman-dreny ny anton'ny fanontaniana etoko marina mihitsy le aia sy zay le zavatra hitarainan'zareo tsapanay zay tsapanay ia tena misy hoe ato a misy dimy miaraka anakiroa telo ny tavela ny anakitelo tsy tavela mbola misy zavatra tokony ifampidinihanao zany matoa ny olona zany mitaraina hoe misy zavatra tsirariny ao misy zavatra tsy manderaky ny tokony ho izy ao ka mety avy any amin'zareo izy nefa le vahoaka koa ohatra zay avy any amin'ny vahoaka koa misy fitarainana be dehibe tonga atao hoe tena mijaly zay a mila vaholana zay a fa raha vonareo mpanao politika no miady a dia zay vahoaka no matinaona efa fito amby efapolo isanjato ny malagasy ny tsy mihinana sakafo afa-tsy indray mandeha ao anatin'ny ray andro zany zavatra zany a dia ahitana fa hoe mila zavatra mila fanovana eto amin'ny firenena zay mihitsy zany no ataoko hoe voalohany amiko a miteny moa hoe misy ray aman-dreny ny ray aman-dreny amiko a ao anatina firenena ohatra antsika zay manana ny tantarany a tsy mametra tena fa raha tena teo ray aman-dreny araha moraly dia ny vahoaka ny mametraka anao misy olona hoe tototeny a ary misy olona ninininona ho ataony tsy hototeny mihitsy na ho fotsy ara ny volony raha izay amiko a niza nizy na ray aman-dreny na zanaka dia averiko any lalàna no iraisana ny fahendrena samy manana azy ny fomba samy manana azy ary ny tena matsikaiky amin'la resaka teo hoe jesosy kristy ny grika sy ny romanina jesosy kristy zany eny tsy malagasy karaha nydidifolo sy ny baiboly zay nadika amin'nyteny armeniana nadika hebreo nadika romanina nadika eratany no ametrahantsika indray avy eo misy la sotoavina mahamalagasy zany zany le zavatra ataoko hoe misy zavatra tena tokony apetraka dia no hoe mahaolo pirenena feno anao rehefa feno valo ambin'ny folo taona ny miakatra zay a no fetomboan'ny firenena misy vahoaka ao misy olombelona ny ao hoe reo ratra n'ireo olombelona ireo no tokony diniana ao anatin'ny fampiavanam-pirenena ary io tsy hoe ratra n'olo tokana dia milamma le izy na hoe processus fa iny aloha ny vita misy zavatra afaka nytapahana amin'ny sehatra politika zay tokony nananany filoa erajonary mampianana courage politika hoe mampody angiara valomanina fa tsy mitena hoe tsy fantatra ahoana natongavany teo aloha dia efa nandika lalàna izy niditra teo ohatrany de avy eo a mametraka sous résidence sur refa avy eo indray la izy zany a lazaiko fa reto assise national reto no nangataka ny ohatrany hoe amoako azy eo anatin'izay any eny le hoe atraizany courage politika atraiza zany le tena volonté aza afaka fenina vaty amin'ny olona zay ataoko hoe misolotena sa tsy misolotena malagasy sa tsy malagasy satria tsika ao anatina rafitra mivoaka amina lalàm-panorenana aya raha te hanovotsika lalàm-panorenana na ho ataotsika monarchiste io na ho ataotsika anarchiste io zay tiatsika voalaza ao anatin'ny lalàm-panorenana ny fomba fanovananyizany misy artikla mazavabe ao ia ny malagasy zay nandray andraikitra ara-politika nanomboka tamin'ny krizy maromaro zay nananjy ny atao hoe safidim-bahoaka na inona fa tsapa fahabangana teo amin'ny fandehanan'ny fividianana dia namanana solombavam-bahoaka ary na inona na inona ataoko hoe freanao sy fahaizan'ireo dia ireo ange no fitaratra e ny fiaramonitsika ka tsy afaka itentsika anio hoe tsy maininina any ele izy ka zay ny mahatonga anay mitokana zahay manatsaina tena manatsaina ary mialatsiana fa ny fifampitokisana no etomboan'ny atao hoe fifamelana tsy afaka mela olontsika tsy atokisana inona ny tiako atongavana raha ohatra ny ka hoe ny fifonana atakalo fahafahana raha ohatra ka ny fifonana anindrina indray fa izy manam-panahy tsy teo tsy manam-panahy ary za dia miteny fa raha misy ny tena ray aman-dreny raha mbola misy fitaraina ny zanaka na kely io ny fitarainana io na lehibe io ary zay ny anarana tany afrika atsimo dia raiso ilay fitarainana fa aza tao an'izany hoe point de non retour ka dia efa iny aloha ny tokony hodiniana dia io zany no hodiniantsika ao anatiny zany dia ahitana mihitsy fanilikiliana sy jadona maro samihafa dia avy eo ry izy efa mipoaka etỳ masom-bahoaka dia hoe ny mpanao politika no ratsy azafahy tompoko fa zahay za zao anisan'ny tena ny teny hoe tsy mety ny fifidianana iny fa rehefa nametraka ny cour électoral spécial hoe io ny lany dia nanaja satria zay le fomba vaovao fanaovana politika eto amin'ny tany sy ny firenena zay hitazana afatra inona moa zany a no apetraka sika ho an'ny tantara afatra inona no apetraky ny ffkm ho an'ny tanora malagasy hoe misy endrika aretina ato madagasikara dia ireny ny fomba anomboantsika ny famanan'la aretina zany any ny zavatra tena hoe tokony eritreretin'izay mieritreritra azy noray aman-dreny ary za tompoko mpitarika ny toko politika mpitarika olona fa tsy mbola nametraka ny tenako mihitsy na hoe reny na ray aman-dreny saropady zany fa ny vahoaka ny manome hasina ny hasina mivoaka avy aminao fa tsy anao ny magazy zany ny fampiavanam-pirenena io e io loha zany ny vita tokony ravana ndray me zany sa ahoana le
ny fampiavana pirenena marina fa misy lehilahy fony hoe le olona tsirairay hoe misy fifanatonana amin'izay andriamanitra andrenana ary ivavahany na silamo izy na tsy silamo izy na kristiana izy na fombandrazana izy misy fandiniantena manokana fa ny olana zay zavatra hoe tsy ho fantatrantsika mihitsy hoe nandinitena ve ngia président rahana sy rahana sy rahana fa ny zavatra tsapa dia zay zavatra voaka ny vavany sy ny fihetsarambelatsi raha ohatra antsika ka miteny fa manaja ny zany lalam-pandrenana mialatsiny a vao mivoaka ny eny hoe article 54 dia efa tsy nanaja an'izany tsika raha voaka ny article 72 hoe ny mandat impératifna député zay voalaza voasoratra ao anatina lalam-pandrenana anaovana fianianana eo anatrehan'andriamanitra sy ny firenena ary ny vahoaka telo ny nianianana ao anatrehan'izay a zao ve no atao a aty amin'ny aty fotoany ity zay nge le fifampatokisana ny verenako teo angamba afaka mamitena misy ankaza fa intelointely izay ara fao anatin'ny fitoravazakana izy fa anatin'ny sehatra fidikaftamalalatsika zao mbamangataka aninakely satria rehefa manana anao manjerympanjakana zareo migalabina tsara eo tsy rano fa mba eto mba aoka mba hifandatsana kosa ya de misaotra anao lehibe de lehibe zany zah moa de ohatra nytehana marika kely amin'ny ngia idéaly soany satria ngamba ny tiako ampisaivina avy zany nytantara satria zay teny vaza amiy teny frantsay mola zako amite o ne sui pas la branche d'arbre sur laquelle on est assis ianao raha mipetraka eo ambona tsakazo ianao tsy hotsofainao iny faratsany midaraboka anao inona moa ny ipetrahany fototra ipetrahany zany hoe fanjakana na republika izany de misy ny lalampandrenana eo a tsy nipetrakatsika ka ianao zay mitaingina eo ianao indray no andeha andravan'izany zavatra any a na tianao na tsy tianao a midoboka ianao amin'izay zavatra zay ka eto le izy tsy hoeke resaka tsikera politika na sala am'izany a fa izao raha misy raha afatra tokony horavana de ny zavatra tokony horavaina de ny senita ny acc zany de davy ny olona horavana fa tsy ny hoe rafitra zay no fidimbahoaka no lanina atao amin'ny fividianana no filoampirena sy ny antenam-pena no ravanao zany zany a tokony tsy ho ampiasaina le sary ataoko hoe saripady loatra le hoe fiavanana amiko tsy tokony ho ampiasaina mihitsy le hoe teny fiavanana raha andeha andrava ianao satria fiavanana zany amiko fanorenana zany ka ninona ampiasaina fotsiny fabelapira de gaga elafo izy mitamora satria ny zavatra nydiniana teny eny e tsy hoe nandeha anorony fa io ngamba le kabarina ataon'ny filota amin'izy hoe andeha andrava ny zavatra mahavariana ankehitriny a de hoe ametraky nareo olom-boatendry assemblée constituante izay amolavola reo lalam-pandrenana de ny lalam-pandrenana tsy andalo fividianana kory aza tsy zahay zany aha ianao ane no lazaiko satria ianao anatin fitoram-panjakana ankehitriny olo zany fedzany hoe amiko zany a mbola veriko le teo hoe lay lalampanorenana zay efa nofidiny vahoaka iny ametrahana ny fanjakana mitsoro tokony ho tsara tantana iny ankehitriny a no hitsakitsahana marina voalazandrana bavy tato raha nyteny izy tamin'ny article 54 okatsika tsy hiodikodiny efa nitsahana iny aloha tsy maninny efa vita iny tsy anana lolopo am'izany zahay ti indray tya natao vaky barazy nitao amin'ny article 72 zany hoe ankehitriny zany aprosiana mihitsy ary zay le hoe ny acc ny fisarana avy lombalamparena zay le hoe mihetsiketsika tokony ivavahana ray zao lasa mpampango mifokiny akoho satria raha izy andrompanjakana tokony hiaro hitandro ohatra ny anak'andriamaso zany lalam-panorena zany izy mampirisika hoe hitsao raha vao satria hoe tsy mahina fa de miankina ny fiofieritreretanareo fotsiny zany ve de azonao hitokisana marina ny teny ranabaviko tato apetraha olo mifampitokisana vo andeha tsika iresaka zany hoe famialana sisi zany satria io a na tianao na tsitsianao le lalam-pandrenana zao a vo osiosy na olana ary de davinao vonona ka zay amin'ny fiarahamonina miseho nikaty de zao ny zavatra mitranga ny mpanolana zany a hitanao a fa ny fitsaram-bahoaka ny miandrany zany azonao zany fa raha lalàna velona zay mafeny repoblika zany no olanao a tsy fantatra aloha fitsarantany sa fitsaranaanitra ny mety aloha fa nanisina tsisy a hotsarain'ny tantara ny olona zay mahavitany zany ary ny olona mikatikitika n'io any lalam-pandrena zay anaovana fianianan'io antso de zany de marika ny fivadiana velorano
Ni prince ngamba malaza inona izany hoe olona mivady be rano izany. Inona miandry amin'izany. Mbola veriko le filazako teo fa le dikany mpanao politika no hafa. Tena tsotra ny ilazako an'izay fa satria alohan'ny tena hitohizan'ny adefitra zany dia mangataka hoe fandaminana na dia tsy mpanomana ara hoe aoka ho ato anatin'le fampiavanam-pirenena ny resaka antsika. Fa raha io zany hitatra hoe article 54 fanajana ny lalàna, tsotra ny avaliko hoe tsetratsetra tsiaritra. Izay nandray fahefana teto dia tsy nanana fanetretena zany. Fa dia hoe io ny feuille de route atao io, mety article 18, 19, 20 tsy natao zany fa dia hoe zahay ny eto amin'ny fitondra. Nisy ohatr'izay nampiongana ny teo aloha ohatr'izay ihany. Fa zara zany dia hoe singaniko manokana ny hoe ny fahendrena, courage politika ozy madame présidente teo hoe ny courage politika ny raisin'ny président hoe na dia ho ampelatanany ny fahefana. Aleo tsy zaho ohatra ny nataony tamin'ny tetezamita hoe inona le karazana fampiavanam-pirenena natao tamin'izany, inona ny anaran'le izy fionambe, misy anarany filazandreo azy manko. Courage politika nanana amin'ny président dia hoe eo ampelatana ny fahefana fa aleo tsy zaho nomanomana azy. Fa zavatra hafa koa ny dikan'io teo ny raha izy no nanomana azy na hoe zaho hitao amin'ny présidence na ny gouvernementa no nanao azy a, fa ity dia FFKM tsy ny foronin'izao a fitondrana zao a ny fisiny zany FFKM zany. Fa vo namakivaky any feuille de route teo, tany amin'ny feuille de route zay ny hitantanany ny itiavako azy dia hoe samby tompony andraikitra tao ny olana tonga eto. Zany a dia mbola hitondrako valiny ihany mikasika an'izay. Tany amin'ny feuille de route dia efa nomena andraikitra zany FFKM zany. Donc ny fisiny FFKM tety tsy zavatra noforonina fa mba hoe hevitra efa nondramina tamin'ny fanao foana hatramin'izay a eritreretina hoe ireo ray aman-dreny ray tarika ny fihavanana. Naninona no tsy FFKM fa naninona tsy FFM fa FFKM?
ngamba efa voalazako teo ihany fa mbola mafisiko hoe ny FFM amin'izao fotoana zao a be no efa milaza hoe tsika efa milomana anatin'ny firenena repoblikana. Reto a de isan'ny voatendry tamin'ny andro ny tetezamita zay tokony hoe rava tamin'ny fotoanany nandraisan'ny filoha ankehitriny ny fahefana. Andraso aloha mbola tsy raisiko ny senita aloha e, mbola tsy raisiko senita fa ny FFM malaza satria za hiezaka tsy hivoaka amin'le fampiavana pirenena mba ho ajaiko zany le fotoana foy zany e iresantsika eto mba tena voazava marina ny teboka tsy mazava satria ny mitaraina eto hoe article 54 aoka tsy ataotsika récupération fitarainana ny zavatra tsy hitovian-kevitra le izy fa le izy zany de hoe ny FFM tao aloha zay lazaina hoe ah tsy nivoaka tamin'ny fitondrana azo teny an-dalambe normal kosa ary nalam-panireny ne mametra hoe atsangana ny filan-kevitra malagasy a momba fampiavanana zay miorina amin'ny alam-panirenana. Lôjika ny filoham-pirenena satria le teo aloha efa mazava fa tany amin'ny andro ny tetezamita. Lôjika izy raha ohatra tonga de eo izy zany a hoe ampisehoana hoe mihaino a aho a nefa tsy tonga de manatanteraka avy hatrany de hoe ao ary fahatsangana ny FFM. Amiko zany courage politika fa ny fampiavanana defa tokony andraikitra ny antsoroan'ny fitondrana tamin'ny tetezamita fa tsy nanao izy a fa nanao didiko fehy lehibe a de nikejainy zay rehetrarehetra farany mikasika hoe fanadiovana ny olona tonga tsy fantatra de hoe tonga de diovina. Aleo hazava ny fifonana nataon'ny président teo aloha Marc Ravalomanana sy mety nanao koa ngamba i filoha eran-janaharimampianina hoe amin'ny fomba fitantanana ny firenena hatramin'izay mbola tsy iny any ny validation aleo de hazava fa endrika haseho ny vahoaka malagasy hoe vonona fa ny olona tsy tonga no tsy vonona zay ne ny sary nivoaka tao hoe nampiseho izy fa io any mbola hoe aroso fa hisy andraikitry n'le fampiavanana malagasy iainga amin'ny lalam-panorenana no hanao an'le tena hoe zao ny itondrananio zao ny olona naratra rehetra ka tsy voalohany makasika azy na 2002 na ino he mety hisy fandraisana anarana zany avmbola isy toy izy andraso aloha fa somary mahavarinana ihany mijery anga idiation za aloha tsy nahitanao mihitsy tamin'ny fampilazakevitra anga eran-janaharimampianina tsy hitako hoe taiza anao za zao no nitototo ny araka amin'ny filohany tetezamita zay enjehanao sy la mabatibatinao barabarainao hoe tetezamita tsy hamialatsiny aho fa tetezamita ny resahanao tao fa nanao zay saipatany zany tsy fanajananaah tsy miteny anaran'olo fa samy mahafantatry tsika samy olondehibe tsika eto fa oka tsy hodikodina amiresaka fa na ny filoham-pirenena zay resahanao io a zanaky ny tetezamita io na tianao na tsy tianao ny volavolaina atao anatin'ny tetezamita io ka oka angambany raha iresaka fampiavana pirenena anao tsy ny fanenjehana tetezamita akory ny ampiavana atsika mifanohitra amin'izay ary nyravatraindrasana aminareo hoe tolohotanana raha ohatra ka vonina ny ampiavanareo satria nandravanareo ny bureau permanente amin'ny assemblée ane zay olona lany e zany ane ratra fery vaovao ane zany e fa maniny zany tsisy tranona ny fitsipahanareo ny hoe zo fanolorona ny ao anivo ny mapara hoe ity no premise satria izy mahazo re ary efa niaraka tamin'ny alianse izy zany anie ny fan raha firy vaovao anie zany e zany anie tokony sitranine raha iresaka fampiavana oka tsy fahafatsarambelatsi tsy fa fitsarambelatsi hoe atao ny tety mpanona rehetrarehetra dia irika any amin'ny tetezamita nrira ary gaga mihitsy a mahita ny ramisy ato satria zay tokoa le hoe asa zay le opportunisme politika hoe satria nareo zany lasalasa manome lesona zao anay zao zay nisan'ny totona ao satria zay nisan'ny nampandany an'io filoa io ny mapara isan'ny tena ny totona fotsiny anamasy natonga anazy filoham-pirenena ary sarypiaro hoe ajao satria ty ny fanekenao amin'ny vahoakaka nampandaniandrmatoninkaza nampandanina ny filoham-pirenena any e ny anajana n'izay sotoavina repoblikana zay fa tsy hoe mametrainareo vondron'olona zay ametraka assemblée constituante amola vola lampandrena ampivangoko ny fahefana eo ampelatananao a dia tsy andaaaafaka maome garantie ary venareo akehitriny fa tsy zay ary mitanjona afaka tena mazava satria tsy isy an'zay satria ny mpanao politika no mamadika an'zay zay fona masizy mpanao tena mazava zaraha misy akehitriny bulletin tokana zay hoe tsy azo asiana sary tsy azo asiana anara mpanao politika ave nanao an'zany sa vao didy miavanareo mitony fanjakanafanjakana zay manana hoe antony na tonga an'iny fa aleo tsika hijanona am'le fampiavana pirenena zay zavatra zay no hitako hoe mety ya zaloaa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 
Voalohany aloha amiko misy lesoka be zany ty fampivanana le fomba nanomboana azy ary zay le izy ny teny atao mbolohany hoe raha mbola misy ratra zay ohatrany hoe me fotsiny matsy nga idéal zao miteny namako ato hoe misy fery vaovao any hoe aterak' zao fitondrany zao de ohatrany me miverina ary ozy izy hoe tsy fampivanany zay zay ane le tsy mety amintsika za miteny fa raha mbola misy maharary any na izy na iza enoy aloha ao anatin'ny procédure organisationnel antsika zany de tokony ampihinany zay aiza daholo mbola fery vaovao ny olona nametraka fery ve ho ataonao anisan'ny ray aman-dreny eto matsy de milaza hoe manana volonté politika ka ny aino nanao an'ny assise national teoteo zany a de ny aino io any tompoko tsy mila inony ny adidy ny filoham-pirenena dia ny manaja sy mampiatra ny atao hoe lalam-panorenana ny zavatra rehetra resahana amin'ny fitondrana fanjakana de efa ao anatiny lalam-panorenana ny fanatsaranan'io de miainga avy amin'io lalam-panorenana io ary zay no ametrahantsika nyreto rafitra araka demokratika ireto any zany le iverenako foana hoe maninona moa no ohatrany hoe aka de matomboninahitra ve tsika ary any le izy hoe misy apetraka mihitsy ny ohatrany hoe misy zany tsy ampifahendrena eto na tena tsy vonona amin'ny fampivanana any eny antsika de efa mametraka sady zany hoe de le malagasy vonina ihany zany aloha no erahana fa ny sasany nasaina zahay tsy nasaina fa maninona ny sasany asaina ny sasany tsasaina maninona ny sasany andoa vola ny sasany maloa vola aty amin'ny farany hoe tsisy nandoa ny vola zany any hoe fa fanateriterena an'izay hoe aiza ny vola de av eo de hoe nanome vola zany le filoa any le procédure financiara aitsika fa zay manome vola mitondra ny hevitra zany rehetrarehetra zany a no itenenako hoe mety ho anisany efa tokony ho ampivanina izy satria tsisy tsy malala ny tany amamonina fa misy olana lehibe amin'ny filoha akehitriny sy le vondrona tena nametraka azy teo ary hitarika krizy any izay zavatra izay e ka zany zavatra any raha tena hoe hodiniana ampidiro ao anatin'la procédure organisationnel fa aza atao fotsiny hoe de akinina amin'izay teanao an'izay na a de safidy ny azy ninninona fery a ary ny fery io rehefa tsy resahana zay ny tena première étape amina hoe processusna hoe fifamelanana pardon fantarina aloha hoe inona le ratrako ianao manokana malalan'io ny ratra ny malagasy a no entinay mpanao politika eto fa ny ratra ny malagasy tsy manaiky maty manota tsy manaiky atao fitaovana amin'ny adyla politika tsy manaiky an'izao zay ny ratra ny malagasy nanomboka tamin'ny taona impolo na hatrany amin'ny fanjanahantany ny sinitsindry ary zay ratra zay a aiza ho aizy zay ao anatin'la procédure apetraka iza ny olombelona eto amintsika malagasy anankinantsika amin'ny famolavolana an'izay procédure zay aiza ny mangarahara momba an'izay ahoana ny misy ny safidiana misy tsy ny safidiana ary inona ny vaholana hoentin'ireo zay mieritreritra fa ho ray aman-dreny eo amin'n tsy fanatrehany ataoko hoe na ny anankiroa na eo amin'n tsy fararahiana mihitsy ny ohatrany hoe le politika indray ny antoko politika indray no manimba ny tany sy ny firenena zay dia anisan'ny teny foana fa tsy maintsy misy ny filaminana makato zay ny atao hoe fampivanana fa ny filaminana tompoko raha hoe mbola samihafa ny hevitra tsy fantatra akoryny hoe inona le tena tiatsika ho alama hoe avelantsika milatsaka avy ohatra ny andriamatora valomanana sy andriamatoa andrajoelina amin'ny 2018 valio zay fanontaniana izay fa aza hodikodina ohatra an'io le izy any eny eny tena maharary ary zay fomba hiainana ny fiainam-pirenena eto ambonin'ny tany mihitsy sika tongotra roa ny fifamelanao ny fibebahanao ny rahalanao zay mbola marary aminao zany rehetrarehetra zany a mbola processus'la olombelona samy olombelona fa aty amin'la fiainam-pirenena no tsy tokony lalina lovina ohatran'io ary aza gaga io any hoe matoa tsisy mihitsy ny hoe mbola fandehanany ny fiainana ara-ekônomika eto amintsika de misy zavatra tsy araky ny lalàna ny cadre légal des affaires satria de mandeha ny kolokolo satria de mandeha ny rakety fiscale satria mandeha zao rehetrarehetra zao ka tsy maintsy misy ny lalàna iombonana ary raha tsy sitrakitsika la constitution satria nisy nanao hoe misy nanaonao be nytsikera be tokoa nytsikeran'io fividiananaio fa misy la lalàm-pandrenana tsy maintsy manomboka amina zavatra anankiraintsika de manavao an'iny zay no atao hoe tranotakatra fa tsy ny hoe ianao tena tokony ampiara-ny ara-dalàna maray aman-dreny anao amafololany anao no mandala mame a ohatrany hoe mame hevitra sy sopapa hafa anodikodinana an'izay atongavana amin'ny atiana atongavana ary eto le izy ny teny matsy ny reverante hoe ny lalàm-panorenana teto nisy nanitsakitsaka de mbola manizingizina dikan'izay zany tsy any amin'ny lalàm-panorenana any no hoe hovaina de tsisy ny anitsakitsaka e fa ny anatsarana n'la fananana ny tokony ho eritreretina amin'ny fomba mangarahara ara-dalàna ekeny rehetra sy ho an'izay olona tena natokana anao an'izay eo amin'la olonaolona natokana tokony nanao an'izay a eo foana ny atsika rehefa mandeha ny firenena raha miteny ny mpanao politika de tokony angina ny mpanao politika fa ny ary amin'ny assise national no foronina angatahna iza ny liste 3680 personne na sefafia raha tsy mahazo azy ahoana moa zany ny safidianana solotenana izy ireo zany rehetrarehetra zany a no ataoko hoe fifampatokisana aloha akoatra ny zavatra efa natao
Tsisy fiasana amela tsika. Say. Tsika moa fahaolana zany momba fampiavanana. Sezina fampiavanana ny loha efatra androany. Olana maro samihafa mankasika firenena koa navoakan'ny izy anadana. Voalohany aloha zany a, ho an'ny Malagasy eto, indrindra ho anareo mpanao politika zany a, hoe le fihavanana amin'Andriamanitra aloha voalohany, zay le fifonana, fiekekeloka ary fihavanana famarinana Jesosy Kristy teny zany lalana sy famarinana sy fiainana. Le kely ka ve tsy tokony misy filazana aloha hoe reto ny eloka nataoko ary marina mihitsy zany, tena marina mihitsy zay. Kanisy an'izay ve teny vato prince Rivera? Fahitako azy aloha tsy nisy an'izay fa tokony atao zay zany. Zany hoe mbola mandringa zany le teny. Zay ny le izy mbola tsy tapitra le fampiavanany, mbola mitohy ny le izy e, mbola mitohy io fampiavanany io. Mila mpiavanana amin'Andriamanitra aloha Malagasy rehetrarehetra, zay vao afaka hiavana amin'ny samy Malagasy. Aorina le fifonana iny zany vao teny hoe reto zavatra tsy nentina tao. Tokony isy an'izay aloha le izy e, tokony isy an'izay mihitsy. De tohizako kely hoe ho aiza moa zany ty lalantsika hoe matoy ny fampiavanana, de tokony ho any amin'ny fandrosoana mba hiadana amin'ny Malagasy rehetra, mba hisian'ny tompontsoa amin'ny Malagasy rehetra. De zao zany a, mba jereo kely any amin'ny fanjakan'ny Norvezy. Fanjakana Norvezianina izy ny voalohany indrindra eratany amin'ny avy ny arifiainy faripiainana rehetra amin'ny tokarena zany a, io fanjakana io fanjakana kristianina makatohan'i Jesosy Kristy mpanjaka mpanjaka sy tompony tompo. Ny mpanjaka dia tsy maintsy kristianina ary fiangonana kristianina Norvezianina loterana fiangonana mpanjakana zany. Zay zao ny zavatra inona vokany a, zavatra nisy a, dia hoe tafita le firenena izy ny voalohany nahazo fitahina avy amin'Andriamanitra izy. Ary amintsika miteny zao a, hatrany amin'ny zafikely ny Norvezianina dia milionera ny zafikely hatrany Norvezianina. Zay zany ny vokany fitahina milaza zay manambara an'izay zavatra zay ihany ianao zany hoe tokony hoanyzay zany zay le izy adrevato idéalcent omeko fitenenany ianao amaly n'le resaka rehetrarehetra teo. Eny tompo, atomboko le izy amin'ny hoe satria moa hita hoe misy fery vaovao tokoa araky ny fandinihana politika le hoe fampiarana ny andininy fahaefatra amin'ny dimapolo a, raha ohatra mbola homanina ny fampiavana pirenena ka izy dingana eo a, asaina foana ny olondrehetra ho tonga, fa tsy aty ivelany tamboho ianao no ilazany marary ianao a, tsy mamonjy a an'ilay toerana. Ilazako an'izay de hoe raha tsy ho avy ny amin'ny manaraka ny olona zay hita hoe verseza tamin'ny fanonganana ny bureau permanente, ny olona mety tsy voatendry PM tamin'ny article 54 hevitra azo arosana izy zany ao anatin'le fampiavana hoe misy olona nararina tamin'izany, nisy feriny tamin'izany a, any ny fotoana afaka anomezana zany sosikevitra zany. Raisiko teo amin'le teniny prince teo hoe nilaina tao ve le fiakekeloka famarinana fihavanana izay a fotokevitra najoron'ny FFK mba hitondrana zao zavatra zao, fa ny tena hampihatra an'io a rehefa tafajory ilay rafitra zay hiainga amin'ny lalam-panorenana. Tsy eto mbola tsisy resaka eto manko ny lazaina foana hoe tsy ajaina ny lalam-panorenana, horavaina ny lalam-panorenana, mbola tsy anytsika andraso aloha mety very le fanazavako avy eo. Hajory le rafitra efa nilazainy filoham-pirenena fa hoajoro a ny FFM zany mifanaraka amin'ny lalam-panorenana. Izany a no hanatanteraka ny fomba pitsopitsony amin'izay hoe ahoana zany a vérité réconciliation zany, ahoana zany réparation zany, ahoana ny mba tsisiany hoe iza no adino, ahoana zany refondation zany. Mety misy olona BDB ho asaina koa ny amin'izany a, de ny eto a de efa milaza koa hoe okare mba tsy ho zarazarany le fizarazarana politika vondrina atsy makarotsika, fa deny zao de efa iomana sahady hoe isy a ny hitsangana ny FFM any amin'izany fotoana zany a, aoka samby hahatonga ny solotenany ho tonga ao mba tena hoe hivoaka marina ny hevitra hitondrana ny fampiavana pirenena. Zany hoe mety isy olona iverina hiatrika fitsarana zany rehefa hoe possible, rehefa zany tapaky ny le FFM hitsangana eo, mety isy teny hoe irayanina na de efa nifona tari lazao aloha ny momba an'izao vérité, inona ny atao vérité io a ty FFM version hitsangana araky ny lalam-panorenana toy ny teny hoe andao ianao antsony mety zay a raha izao zavatra izao a, fa ny problème de tsy azo ny vahoaka le izy na ny mpanao gazety namana amin'ny milaza vaovao isan'andro any de milaza hoe tapitra zany ny fampiavanana, miavana zany tsika zao, ianina zany mamela ny anina.
endrika naseho teo a mba ho hita hoe vonona favoninina ny teny vato fa ny zavatra mbola miandrantsika dia goavana raha arivo ny totosa ny fampiavanam-pirenena ray ao anatin'ny arivo ny dingana vita somary nahafanina kely ny zay mpanao gazety koa moa somary nanontanitena nyresaka an'izay ny anao le hoe misokatra ny varavara ny fampiavanam-pirenena dia mihidy ny varavara ny tanytandalàna dia hoe ny filoham-pirenena ny tenin'izay tsy amin'izany ka tsy zany izy zany hoetsy zany le izy misokatra ny varavara ny fampiavanam-pirenenatsy zaytsy zay kosa aloha tsy zay kosa na ny mpizaika dia mbola manana reserva ny amin'ny hoe ohatra ny ay zany ny fomba hoe fepetra tratra zay vao tena hoe kena ny olona ary taona nizingizina hoe tsy miaiky zany atao hoe tsy maty manota zany mbola isy zavatra maro finosiny io a fa ny hevitra tsika malagasy mifameno miaraka resy lahatra fa tena ilaina zany fampiavanana zany a dia izay ny atafavoakan'io fa ny zavatra misy teto hatramin'izay a raha misy mpitondra tonga tsy mitovy hevitra amiko a na tsara ny atao na ratsy nefa ty fampiavanana zany ny atsika malagasy ny tena mandanany zany tokony zavatra tsy andresena lahatra ny anina ray anina zany dia tonga hiavana hanome hevitra fa naninona ndreo ray aman-dreny mpiangonanareo na nytaninay na ianareo any hoe adidinareo ny mahatonga an'ireny ondry very moa ny ilazanay azy tao niverina ty aha nanao zahay a fa mivavaka ho azy sisa efa natao zany fa tsy tonga fa ho apitanay hoe misy olona ratra noho ny tsy fampiarana ny la andinin'ny fahefatra amin'ny 50 a sy ny fandravana ny brao permanent andravatao gustin andravananondro ny anah aloha averiko any le teo hoe ty fotoanam-panjakany ity ngamba ny ataoko hoe tompon-daka voalohany amin'ny hoe fambolena krizy eto Madagasikara ngamba tsy tokony atsosika tokony vaina ka am'izay le asatria angamba ny tsy mahitsika hoe volana na herinandro ka tsy misy krizy vaovao eto Madagasikara noho ny antoninina eo a ny famoahana lalàna zay sadasada tsy fantatra hoe masoan'iza firenena nefa nytantanytsika tsy elakory zay hitatsika hoe alefa hoe ataontsika ny fividianana kommune ben tanàna efa miroso ny karakara sinsisa tsy asiana sary tsy azo asiana anarana sinsisa efa mafantatra ny olona nefa katsikatsy politika za zavatra any ambolena krizy zao ankehitriny a mikorotana daholy ny kandidat zay mantsy ampiavana ve tsika sisa ampisarabazana raha mampiavana ianao a misy fenitra iraisam-pirenena zay fantatry ny vahoaka hoe irotsaka fidy dia izao zany na rahany fa tsy aty amin'ny faraparany ny fanakatonana tototaratasy fiditiry vanao hoe aha rehefa nandinika zay satria zay ny manam-pahaizana sy faratampo indrindra dia izao no mety aminay ka ty kanjo ty kano zany hoe fampiavanana satria ny zavatra angatahany iny de tsotra e raha iresaka fampiavanana zany tsy maintsy misy fandeferany zany tsy maintsy misy fampitokisany zany misy fiainona izanyefa tenany zay andrimato enikaja ary nandefitra fa nivoaka mba fantatra moa ny tonga anazy mivoaka ianao ny atao anatin'ny tao tsara mihitsy efa nipetraka hoe safady ao anatin'ny fahadiovapo no anaovanyity fampiavanany ity fa tsy ao anatin'ny fahatsaramelatsy ny alanany eny zany fa tsy mbola hitatahatra ny zavatrazany zay nivoana atao fa tsy zaka tsoa ny fiatsarambela aty apitaiko an'ny professeur zafelbert zay hoe tsy mazaka adhevitra ianao raha aman-dreny zay zany fomba fijerinydrareo anazyisy tao sitraka ao satria zavatra nangatahany professeur zafelbert arak'izay anina teo de hoe haa apetrao aloha ny tena fampiavanany tena izy fa de ohatr'zay zany fomba fijery aa rehefa ohatra ka tsy manaraka ty ataoko hoe toromarika ao apetraky ty de nidikan'zay sy mazaka aveva de mahazo mivoaka ary nisy otro fampiangonina mihitsy sika ny teny an'zany hoe ity mandroso a zay miala zay miditra fa ty tsy maintsy mandroso ka zay ny ataoko aminao hoe oka izy ty e tsy ho atao resaka miodikodina sinsisa aza ampiasainareo zany fa masina loatra zany ary saropady loatra zany teny fampiavanany zany volazany professeur drinarabaroelona tato zany hoe fampiavanany zany a tokony iresaka zany hoe hoan'ny fampiavana satria jesosy kristy mahatonga to tantany a dia ampiavana ny zanak zao tontolo zao amin'andriamanitra zany fampiavanany zany tsy tokony ho ampiasaina amin'ny kajikajo politika sy nentina amin'ny ampisarabazana samy malagasy ary za isan'ny sarotony tsy hoe kory hoe mamayeo an'ny ngandrina raha baloelona fa raha fanajana soto avin'zany mba isan'ny mba sarotiny amin'izany koa ny tena fa izao
misara toerana ny fandalana ny soitoavina mamalagasy fandalana ny etiparazana any koa sy ny tozony fitantanana repoblikana misy ny antsoina hoe fitantanana fanjakana fitondrana fanjakana misy ny fitondrana firenena ny fanjakana tompoko a dia lovana fa ny fitondrana firenena dia omena raisina ova amin'ny vahoaka io fahefana ary indraminao io voafetra ny hitondrana io amin'ny zavatra io tsy mitovy ny fanjakana hoe mpanjaka ianao rehefa maty ianao de ny mandimby anao no tokony hipetraka eo fa tsy hitoviny amin'ny firenena ka zay na toko hoe firenena no resahana eto ary fikaonandoam-pirenena no tokony nataotsika raha iresaka rafitra itsika fa tsy ho sarosaromana amin'ny fahavana fa sa lasa voahosihosy ilay asiny teny fampiavanana amin'ny fampiasana ataovana fitaovana politika aminazy fanaovana kajikajy amin'ny zavatra toitoy andreamatoaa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 
nampidirina tamin'ny pataloha tery vahoaka malagasy. Zazaveko hoe ny mpanjana tany tamin'ny taona 57 frantsay ho resahako io dia nanjanaka, nanjanaka aloha zany ny firenena afrikana maromaro, dia avy eo nampidirina tamin'ny pataloha tery firenena afrikana sy malagasy. Iny io repoblika laika demokratika, io ny zavatra copier coller ary zao France Afrika Jacques Focara nampiditra an'io eran'ny Afrika. Sotoavina zany zareo zany fa za io a dia nitsofoka tao daholo ny afrikana, nampidirina ny forcena tamin'io a, dia zao vokany a fanampotehana ny sotoavina malagasy a, fampiadina ny samy malagasy a, samy afrikana koa ampidina amin'io a, fandrombana ny ara-pirenena ny vokany a, dia 250,000 malagasy no matra. Inona zava-misy nefa ankehitriny? Ny vahiny a dia mandroba ny ara-pirenena eto Madagasikara, ary zay dia nanambara ny fiombonambe ny zanakaniana sy ampanjaka eto Madagasikara dia nanambara horentany horen-danitra tao amin'ny io fionambe io hoe ny 500,000 ny tombontsoa azo avy amin'ny arena na andranomasina na kibon'ny tany na anabakabaka dia tokony ho zaraina malagasy, zaraina vahoaka malagasy rehetra. Zany ny zavatra anisan'ny tenenina tany, ary tokony orinasa malagasy na orinasa mpanjakana na orinasa malagasy no mitantana ny arena kibon'ny tany, ny arena Madagasikara. Sina nahoana tsy mivoaka mihitsy zany, satria tsinona le lasitra napetraky ny mpanjana tany mihitsy zany tena mila ongotany eto Madagasikara, sina io mampiady antsika mianakavety tsy mety amintsika tsy miady fa zay toa tsika ianao ihany no nyteny inga reveran hoe nitsakisana daholo na lampanorenana. Io zany tsy ny fanovana an'le lalam-panorenana akoriny no eritreritsika hoe hitondrana mitsaratsara kokoa, fa miankina mihitsy ny amin'ilay olona sy ny toe-pony a apetraka ao alohana lalànan'i Jesosy Kristy ity firenentsika ity tsy nitsahany vahiny a Andriamanitra andrenanahary ny anarany. Tsisy anarany io na Jehova io na iza, andrenanahary zanahary. Ka zay zany izy hoe eto tsika milaza fa ny vahiny ohatrany hoe rasy daholy, fa raha tsy nisy ny vahiny tsy nalàna zany Jesosy Krista ny malagasy. Ny zavatra tiako tenena koa dia ny hoe ny mahazanak'Andriamanitra na ny mahazanak'andrenanahary ny tsirairay a ny finoanao a iny no mahavoavonjy anao. Za zany dia mame hasiny a ny olona manana ny fanahy, ny fanahy na fanahy na ho antsontsika zany hoe inona n'iny, satria zay ny le firenena malagasy nanomboka tany amin'ny siècle fahadimitsika no nisy vahiny maro eto amintsika, amin'ny silamo eto amintsika, amin'ny fombandrazana eto amintsika. Ka sarotra angamba ny ankehitriny ny teny hoe rehefa tsy amin'ny Jesosy Kristy, zay zavatra zany no apetrako foana hoe mahazanak'Andriamanitra azo avy amin'ny fitiavana an'i Jesosy Kristy a ho an'izay nandray raisiny. Fa zay kosa mieritreritra fa akoatran'izay dia misy ny mahazom-pirenena malagasy. Ka na azo avy amin'i Jesosy ny mahazom-pirenena na tsy azo avy amin'i Jesosy a dia malagasy a, dia malagasy ary iray ihany ny malagasy. Tsy vakivakiana finoana, tsy vakivakiana nalàna vavy, tsy vakivakiana fiaviana, ao anaty lalam-panorenana izany tompoko. Manaraka an'izay a tiako apetraka tsara hoe tenitsika teo hoe ka naninonareo no mivoaka na naninonareo no tsy tonga, angambanareo tsy mahazaka ady hevitra. Zay zany le hoe zaka sady zaka, satria maninona? Satria ve zany terena izy ity hoe ka zay ny hevitry ny maro? Zay nataoko hoe raha mbola misy natao hoe vitsanisy ary zay, ary zay zao ne tsy vitsanisy e. Ny candidat présidentiel anankienina no miaraka ao anatin'ny alliance amin'ny fomba hoana ny tenenana, fa zay enina voalohany indrindra raha jerena ny tarehimarika hoe zahay zao no vitsanisa. Mahavarinany e zany e. Ny ao anaty alliance dia olona atao hoe tsy niaraka tamin'ny fifidianana,
nu mapșeau toate fa afaka miarac, nici fi familiana, nici fiertreta na muni, nu ne iti un teni azot am 2009 tina no azot am 2010, mi zavata aseu zan, au favnun an panopolitik in dinja fa nionat ni alians, zan zavata neva de cita notara ce mitzne, au anat in de fa pevana pirenin, zan ene le tenoi fan mas ven un zeria. Să ai tu bolamișu ala cu picioare stic tare, să ți gezani, ifa nil care le fac sune că narot smasac, nai să iti nu să iti nașai, să iei nici am zan sune, fa ma metac zeu, așu procedura masav, iza lu nul la utende na metac an zei, procedura organizațională, procedura financiară, să timi zvulande de rapid sune zan deși manam zvulande non de amur na, au natuni comision iu, iza de no tonu na toți care natuni FFM iu, ane nelize, mis procedura tehnic, mis la lana zele, n tehnică de în cadra, în tehnică de țumeți la lan, eu mai mama chiar nu dau ori, eu îți mi-l andrește în aieftă veza, te mă mernă funză, mă la pandrenă. Armatuze îmi țără, mi-s le fer vovo, ulla te o șefă, nu uitam resa ca o nată în lume, resa ca o tumpțu în fapeva, na pirenena, să ții că fui ce am la comision, zăne, nici tumpțu tot în amachia pe, te-o noi am denumen. Fă-ți că mi-a cea comunală, candidat bentanana tovera dimise în comun 1693 în comun anem 5000 10000 persoane mi te în fona na ditun fona fotana mame la flotre zo lotre tsisanti tsanti ina no valias dimiam sisa tsi katona ni fanovana candidatura zay vo miovan zavatra any ne lik toto e toto daol zany izy nefa le fefapevanana ohatra ny atao tena si eo tsika milaza fa amiko zany izy tena cinema eo tsika mbetika amin'ny tena hoe tsy mahasolo tena vahoaka nareo fa ny ainy filo tsy mila miaino any filo fa ao anaty lalam-pandrenana ange ny siny FFM ka naninona tsy tonga dia napetraka izy io propose hoe reto ny olona tokony anatin'ny FFM satria zao le critère le critère mihitsy ny lalaovin'le mpanao politika amin'ny fanjakana misy akehitriny ary zay zavatra efa fomba fanao hatramin'izay misy critère ao zany hoe iza zany le olona tokony ampiavana dia zay mampetipety no ampiavana iza zay manambolambola no mampiavana any foana iza ny critère tokony anajana ny lalam-pandrenana ah dia mamoroporona zavatra hafa ritsika fa maninona raha manana volavolan-dalàna ny atsina ny aroa ueto amin'ny assemblé misy groupe parlementaire no mandinika an'izany fa inona no andaniana herim-posy herin-tsaina anaovana ny cinéma tsika ao anatina période électorale communale zay mametraka ny rafitry ny république any any aleo fifampatokisany ary ny zavatra mifeny firenena na ny fitandrovana ny NDB an'ny firenena na ny fomba fitrandrahana ny harenakibon'ny tany na ny resaka bois de rose atreto any les atondro zany hoe tsara be dory fa tsy mbola nisy any teto zao gros bonnet tafiditrako mpamponjy tsy mbola fantatrantsika mihitsy ny ahoana ny anaovana an'ilay harem-pirenena e mbola mahantra zay tsika fa un quarante mandat présidentiel na ny lasy 25% mandat an'izy zao zany rehetrarehetra zany any no ipetrahan'le hoe fa inona le tiana tongavana inona le tiana atao apetrao aloha zay fa raha ny tiana tongavana hoe anao nini indray tsika any hoany na misy olona eto tonga dia hosaziana fotsiny a hoe satria misy iny aloha famelana kely fa mety ohatra nyity nomena fa avy eo pe atao mafy be ohatra nyity zany any le ayay e zany mahatonga an'le firenena tsy ilamina ary tsy le mpanao politika no miteny an'io fa na ny mpomba ngiara valomanana manana ia am'izany dia ahoana zany le tribunal dia ho hitatsika io zay le hitatsika zay indrindra no ataovy hoe asio le critère mba hitovy ny izy rehefa atao nytsangatanana dia ny 50 avatsy ny 50 avaty ny 50 avaty fa tsy rehefa misy zavatra tiana tongavana mialoha dia ohatra n'io foana le kajikajy le critère an'le olona manatrika zany tsy fantatra mihitsiny a dia ohatra ny hoe fanasana bamba ray sitrapony ianareo io tsy hoe sitrapony ianareo tompo aleo veko fitenenana ianao fa maromaro zay voalaza zay ya maromaro izy eo fa izahako foana zany a abangoina atao anatin'le loahevitra zay dinihatsika tokony idiritra amin'ny atsipriny fa de mety tsy ho ampiny fotoana nikasika le hoe faliko kely fotsiny ndrembava hoe ah bileta tsy asiana anarana voateny mako iny rahatra koa zany reny fa sosikevitra avy atraniny a reny de didim-panjakana ndraisin'ny fanjakana tsotro zao mipetraka ny rafitra rehetra afaka ho an'ny zay mbola hita hoe mety manafotoana azy io tsy mety amin'io zavatra io misy ny fitsarana afaka mbola angatana fanafoanina amin'izany ary zaho mino fa be ny zavatra ny lavin'ny ACC ny lavin'ny fitsarana rehefa manao an'izay de hoe rehefa voalaza fa hoe tsy ara-dalàna io de azo atao ho an'ny olona zay matsiary misy fery zany tsy miandry fampiavanam-pirenena mikasika an'iny le mikasika an'le hoe masina ny fampiavanana nefa ataonareo kitoatoa le izy tsy misongadina ny tena zavatra hoe nitombontsoan'ny firenena zany tena io de raha ny malagasy manana hoe ny fihavanana valeurantsika malagasy soa toavinantsika malagasy zay fa ny olana de hoe lefa hampirai ny hevitra zay hitovizana
zay raha manana eo ny olana. De ino ny maolana azy? De le mpanao politika ihany. Tsika nahita foana ho any zavatra niarahana nanao sony teto. Rehefa io ny mpanao politika miainga avy aty, andeha ho any Afrika Atsimo, miova ny zavatra, zavatra sony avy na hafa. Izany nefa tany vahoaka koa zany. Tsy mendry pitokisana loatra amin'ny teny nomena. Fa naniny ny zava-dehibe zay tena hoe za aloha tena manindraindra ny filoham-pirenena amin'izay lafin'izay hoe nanaiky izy a na de eo ampelatanana ozy ihany fahefana hoe andao ty tsy maintsy atao a fa kosa tsika ne mahita tsisy zavatra mbola tapaka zany ane aho e tsisy zavatra hoe a io de tsy maintsy hoe ravany zao na efa hevitra tena matipaika ho ampiarina tsisy an'zayreny de fatsakana ny hevitra ary za mino a fa nanle ina moa le dinika santatra tany aloha rehefa ho avy de nyretrarehetra amin'izay samy miara-miantana mety ho alaina dolo any ny résolution tamin'izany hoe ti ny tamin'izao ti ny fatsakana hevitra tamin'izao a andaontsika andravina ny zavatra ity kasika transparence hoe ny fitantanana nabola ny organisation rehefa mahasarotra an'izany tsy sarotro zany tena ho azavaiko zao azavaiko zao azavaiko zao ny transparence momba ny vola sy ny organisation izy ny présidente eo tia ny mpanomana mpanao an'ity aloha de ny FFKM miala ndraikitra miala tanteraka amin'ny fanjakana mba tsy ilazana hoe telegidena le zavatrade ndraso azavaiko amin'izay ampetraka malalaka ianareo a filoham-piangonana zay mitaizany kristiana rehetra eritreretana hoe malagasy kristiana misy anana de ry zareo no manana fahefana feno tanteraka amin'ny fanomanana an'io tsy misy baiko akory hoe ataovan'izao a io katref io tsy tamin'ny langage politika anisy hatra amin'izay io tao anatin'ny FFKM fandaminany resabola tamin'ny fanomanana ny fiaonambe paritra le natao tamin'ny voalohany a tamin'ny fanjakana ny vola volam-panjakana io ary naniany amin'ny filoham-pirenena mamoaka an'io vola io a mazavy zany e afaka angatana ane zany ho andre olona mitady fanazavana misimisy kokoa an'izany hoe avy ay zany kitapim-bola io zaho mihiny fa ny fanjakana io ary ny fa azo arahana tsara ary manaramaty ao de hitako tsara ary anaramarina an'izany ny printsy eto hoe ny fandanim-bola rehetra ao de misy taratasy a ho an'ny fanamarinana ara-bola ho an'izay mety a ikitikitika hoe tsy mazavy io ka iverenako ihany hoe rehefa ho aratsiana io za de tsika ihany any manaratsy any fa mbola tsisy zavatra raisika rehetra mialagasy miara-mientana ifampitantana ao anatiny io na ny hira faneva tamin'ireny ane tena tsisy an'izany hoe hira ho an'io hoe tsika mpizaika mifampitantana fa malagasy tao hoe afaka samynytonona an'io fa rehefa andao hiavana eo ly olana amintsika hoe zarazarain'le firiakevitra sika fa rehefa ohatra anazy zany rehefa ijery hoe malagasy hiavana atsika ndao ary ajanony ty rehetrarehetra ity le farany tena farany kasika hoe nanina zay tsy niditra ao tsy mahazaka adihevitra le momba an'izay zany zany teny an'izay a ary mbola firmevako hoe tsy zaka le adhevitra moa ao ane tsisy zavatra tapa tsy anapa-kevitra any ao raha tsy hoe misy teny hoe ti ny anjarany hevitra anay soratan'izany ti ny anjara hevitra anay fa ny sasany a de hoe miziriziry voahita teto mankolo izy hoe na de fampiavanam-pirenena resantsika nrasan'ny ministra teo de hoe article 54 tsy androsotsika raha izany mety misy andaminana an'izany a iny foana ary io natonga an'zareo ny ala satria le resaka fampiavanam-pirenena zavatra hafa mivoaka amin'ilay izy a marina fa misy fery koa zay azo diniana tsofoka ao anatin'ilay izy ka zay ny mahatonga any hoe zarazarainy firiakevitra politika asika fa tsy le tena zavatra maharary araka iny tokony androso a hoe zany ho fongambany lersa lasa azoko ny tianao lazaina zay mihitsy androsotsika ao anatin'ny adhevitra ny fanontaniko andre mato prince reverend docteur andrina rabaroelna inona ny tokony atao ny eo anivony fitondram-panjakana na inona ny tokony atao ny eo anivony alliance am'izao fotoana zao mba hahatonga n'le fampiavanam-pirenena isy ifandray amin'izay zany manomboka eto andaotsika androso e nyle madagasikara mantsy faolana zany inona tokony ho atao misy zavatra tokony le fandeferanao zay le matao gestendra mananory teo inona le zavatra tokony ho avela sy tokony ho aroso ny faolana akoatra le lazainao hoe jesos kristy tena eto ambony tany mantsy eno a faolana zao a eto ambony tany tsika miresaka de zao vaholana de eo amin'ny tenin'andriamanitra ihany ty baiboly tenin'andriamanitrazay ndrinatsisy mifampatokony mpanao politika mazava be zany ary io a ady tsovity io
Ați fi tira ca voilà panou politică nu eu. Asta vei pia. Faule na atu atu. Atu am tipa puțin na de mantiti. Atu nu tatara Madagascar atu. Tatara mi-a făcut Madagascar atu tam volun catam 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 zoc catam catam nuaf. Dezolis. Atu faule na tin tin na de manta ian ia. Ui am niște iatuc făcut am terpulan din voluan. Ni panzaka o zizi am panzaka. Ara cam famarina na. Ary zanakandrina mitondra araka ny rariny. Izay ny vaholana kristianina tompona andraikitra politika dia manana ny lehibe ho tompoko ho dia ny vahoaka malagasy. Ny zavatra izay ataontsika rehetrarehetra aoka re mba hijoro amin'ny maharay aman-dreny firenena. Izany hoe izany ray aman-dreny izany raha mitokantrana ihany zanany izany. Hitsabony zanany izany raha marary. Hiarony zanany izany raha sanatria misy loza. Ary anome sakafo fitafiana ho an'ny zanany zany zavatra izany. Ka ny mpitondra fanjakana ankehitriny dia hiangaviana mba tsy sanatriny zany anao ny kely tsy mba mamindro anao didiko felehibe ary hivadika hitsipadony lakantana hivady belondrano amin'ny teny fanekena dia ny fampiavanano ny vaoka malagasy io dia ny lalampanondrenana izany ary teny atsipo amin'ireo ray aman-dreny izay filoha nanatrika teny amin'ny andray anjara mavitika teny amin'ny fampiavanana teny a isaorana azy lehibe ny vitany fa amiko sakehitriny a angamba ny efa fotoanan'izao a ho an'ny tanora izay nobiazina sy nomenareo fahalalana nomenareo fampianarana fotoana ho an'ny tanora zao mba homena sehatra homena tsodranonareo homena zay trano fisotrondronono zay mendrika anareo nareo fa mipetrahan'izay ajanony. Tsaroko tsara ny teniny président amiral de dera tsiraka tamin'ny fotoanany mbola ny Claude Fon tena tamin'izany mbola angamba ny tamin'ny taona sivy amby fitopolo sy roa arivo sivanjato sy arivo taona iraisam-pirenena an'ankizy dia hoe ny ankizy ankehitriny ozy izy mpanangana ny avy tompony taona roa arivo averiko amin'izay ankehitriny efa ampy angamba izay ny sehatra nomenanao ray aman-dreny a avelo amin'izay ny tanora ankehitriny ny tantatra sy hibanjy satria ny taranaka ho avy mbola miandrana izany zavatra izany. Sora toko. Sora toko. Mamarana azy ianao ray aman-dreny Andriana Rabareny. Voalohany aloha dia misaotra anareo ato amin'ny Cool TV nampiatrano anay efatra menata amin'izao fotoana izao. Faharoa dia marary ny firenena ao anaty ady lahy politika isika. Mijalo ny vahoaka malagasy. Ka dia lalam-panorenana nataon'ny olombelona mety misy tsininy foana ary ny tenin'andriamanitra hoe tahaka ny avon'ny lanitra sy ny tany izy nyelanelan'ny lanitra sy ny tany izy nyelanelan'ny fisainako sy ny fisainanareo. Ka le olombelona mpanota zany. Dia eo zany hoe ny afatra ho an'ny vahoaka malagasy a dia aokotsika rehetra samy hibebaka ary samy ino an'i Jesosy Kristy a izay efa nandatsaka ny rany teo ambony hazo fijaliana. Ia zay mba hanadio fahotantsika rehetrarehetra mba hisian'ny fihavanana amin'andriamanitra ary sy hisian'ny fihavanantsika samy malagasy ary mitsodrano ny vahoaka malagasy rehetra izahay mba hotahian'andriamanitra ny tokatra ny tsirairay avy na ny tanora ny ankizy na ny lehibe na ny mpanjaka zany a na ny mpitondra fivavahana ary mitsodrano mba azo fahasalamana feno azo fitahiana azo fahasoavana avy amin'andriamanitra andehananary ao amin'i Jesosy Kristy ilay mpanjaka amin'ny mpanjaka sy tompony tompo manerana ny lanitra sy ny tany. Eny azy mankasitraka anareo efatra mianada nanaika ny vahiny tato anatin'ny fandarana mikolohevitra tamin'nyity anio itya averina fa Ramatoa Sara Jorge Rabearsoa filoha nasional ny antoko maitso hasiny Madagasikara no filohalefitra ny maintso aty amin'ny kontinanta afrikana mpikambana feno ao amin'ny Global Green Greens Federation ihany koa i ministra Augustin Andriamananoro filoha lefitra nasionaly ny mapara no talian'ny fampielezan-kevitra nampandany lalam-panondrenana tamin'ny taona folo sy roa arivo ny prince reverend docteur Andriana Ravaroelina docteur en théologie filoham-panorona ny fiombonam-beny ny zanak'andriana sy ny mpanjaka eto Madagasikara ary Andriamatoa Idéalson izay mpikambana tamin'ny komite teknika mpanomana ny karakara ny fampiavanam-pirenena no mampisolo tena manokana ihany koa ny filohan'ny repoblika amperinasa
tamin'ny ireny dingana samihafa natao ireny talemisahana ny étude juridique au niveau ny fiadidianany repoblika magistrat d'ordre administratif izy efatra mianadany vahintsika tamin'nyity anio ity an isaorany ianao a tany tokatrano tany niaraka taminay hatramin'ny farany tao anatin'izay orairay sasany mahery izay tamin'izao zoma alina izao iverina fa nafahantsika olom-pirenena nandray hevitra na fantajavatra ny fandarana mikolo hevitra ifampitaizana ao anatiny fahasamihafahan-kevitra mba hamadiana ny fahasamihafana ho areny izay hatrany notanjontsika tao anatin'ny izany fandarana izany a mba hitsinjovana hofandraisana anjara ny rehetra ihany ko a ao anatin'izany hoe fitsinjovana ny hoaviny madagasikara fampiavanam-pirenena no nondro resantsika androany a mbola iresaka fiainana pirenentsika mbola iverina fa mbola mali ny antsonay ianareo a rehefa misy ny sehatra ifampiresahana atahaka izao tompoko lasy tompoko vavy tapitra ny fotoanantsika amin'ny herinyindray velomatoko